Tompolasy tompovavy isaorantsika ilainary noho ny nanomezany antsika mianakavy andro vaovao indray amin'izao alatsinainy 4 septambra 2024 zao ny fandarana miara-manonja MBS Radio Mada no miaraka aminao mitsidika ny tokantranonao ary miaraka aminao naizanaiza misy anao zany eto Madagasikara na any ampitan'ny ranomasina dia nanterana ny arabo mba mimpirarintso araba tsy misy anavahany io fa ataotsika araba ny manjaka miadana samy mahazo ny rehetra hatrany andafin'ny ny fandehan'ny fandarantsika amin'ny tindray mitoraka ty toy ny mahazatra eo ny famakavakana eo ihany koa ny fitondrana vaovao maro samihafa ka ireny dia hoalalinina ho asitsika fandalinana misimisy kokoa afahantsika zany mahafantatra hoe aiza ny ambaindainy ny raharaha ao anatin'izay rehetra izay satria betsaka no tsy mahafantatra betsaka no tsy mahalala ny ao ambadiky ny ety ivelany ka izany no antom-pisin'ny fandarana miara-manonja MBS Radio Mada sorana ihany koa ireo teknisianina maro samihafa izay eto amin'ny foibe miparitaka manerana ny Madagasikara ihany koa ary sorantsika ihany koa zany ireo mpisehatra mbola ho avy eo moa izy ireo fa dia efa ny tenako sy fanira safa-manontany aloha no efa eto ny fandehan'ny fandarantsika dia eo izay le hoe famakafakana izay dia misy ny lohahevitra maro samihafa ahoana ny resaka fionan-dom-pirenena satria dia tsy maintsy tanterahana na io zavatra io na misy aza ny sasany hita hoe tsy teherika amin'izah mihitsy mivingivin-doha mihitsy ny sasany raha vao hoe fikonan-dom-pirenena satria maninona efa misy kajikajy ataony any ambadika any zay ataony any aloha fa azy zay fa dia fikonan-dom-pirenena dia miantso an'io avokoa ny tena ihany koa moa tany amin'iny faritra loatra iny tamin'ny herinandro teo dia maro ny zavatra ho teneneto maro ny zava-misy izay ho tanterina amintsika tsy hoe olona no ny tantara tsy hoe onoono fa ny tena mihitsy no ny aina ny zavatra iaina ny tantsaha indrindraindrindra tsy hoe an-tanan-dehibe akory fa tany amina toerana tena lavitra andrinatany tsy misy communication ary tao anatin'ny herinandro zany ny tenanay dia tsy naharaka ininona loatra tamin'ny fiainam-pirenena dia teny avy hatrany hoe ay ve ohatran'izany no iainan'ny malagasy any rehetrarehetra any eto amin'ity Madagasikara ity tsy misy telefona tsy misy tele tsy misy radio tsy misy gazety tsy misy ininona tao amin'ilay tanàna fa dia miaina fotsiny ohatrany hoe asa tany amin'ny vanim-potoana fanjanahantany ve no iainana nefitsika ty amin'ny taona 2024 misy toerana be dia be ta Madagasikara zany no iainan'ny malagasy tompoko ka dia mbola hoetiny eo moa ny momba an'izay fa dia miaraba namana faniry aloha eny ary dia miaraba ny Rina Rabe Mananjara ihany koa izay miara-dalana amintsika amin'izao maraina izao fa 20 volana septambra 2024 miaraba antsika namana izay mampifandray ity fandaran'ity zany hoe ny mpikirakira ny lafin'ny teknika dia atomiko any amin'ny tantely zay ny mpanaovana hirakany ry Radansy Rajankla ao ambony ao ary mijery ny lafin'ny fampitana rehetra mihitsy any amin'ireny antenne pylône ny faisceau sy ny rehetrarehetra reny mikitikitika ny émetteur mijery ny pitso ny ara teknika na any amin'ny groupe mijery ny ahafahana mandray tsara azy amin'ireo fitaovana samihafa ety amin'ny foibe sy any faritra rehetrarehetra any dia misy an'izany olombelona zany ao ambadika zao fandraisantsika ny fandaharan'izao ny namany eto amin'ny foibe moa zany dia mbola sy faly ao ambadika ao miaraka amintsika ny mpanao gazety efa lasa nanao terrain any nanao fitrandraham-baovao maro be miandahy miambavy miaraka ny cadreur ny caméraman moa zany mazava ho azy nytitsika ambara amin'izany sy ny mpanao gazety ny namana rehetra ary amin'ny Radio Mada miaraka mampita ny herinandro zay ho vakivaky itsika eto indray dia arabaina zany izy ireo ary nomsa malala ry Robena namana ny faritany rehetrarehetra satria mpiara-miasa tsy maintsy resahantsika eto an'izay anaovana kokoa ny solomamoaka hiara-dalana amintsika mandritry ny herinandro sy ireo vahiny marobe zay efa manao toy vakanao araka ny fandaminana zay hanomanantsika azy ireo rehetrarehetra eo dia anaovantsika an'izay fiarabana zay satria amakivaky ny herinandro isika amarana ny septambra 2024 tsy isy tsony zany
fa hanitsaka ny oktobra tsika am'ty herinandro ty ihany rina raha toka mbola mahazo an'izay tombonandro avy am'ilay nahary zay tsika zany fa de very ihany ny septambra 2024 iny a de efa andingana pejy hafa ndray zany tsika araky ny fanisan'andro grégoriana zany zay anaovantsika ny fanisan'andro akahitriny na calendrier grégorien eny ary ny vaovao bobakisation araky ny fiteny zalahy zay tena bobakisation ary tena vaovao mampimeny ny akamarony vaovao mila resahana koa nefa zay ampitaina makany vahoaka ary misy lafin-javatra mahafinaritra azona toko sy antoka am'ty tolo ombonany ity marobe de marobe izy ao fa iezaka hitsinjaran'zany izay sy namana Rina Rabe Mananjara fa mialohan'zany fatatsika moa tamin'ny herinandro nanomboka tamin'ny larobia teo dia sitrany solo za tamin'iny zany nandeha solo nefa tsy tsara koa mandeha solo araky nirany Elidio zay hoe tsy tsara mandeha solo zany tsy avelako mandeha seul ozy Elidio zay de tsy nandeha seul tsony zany androany fefa eo mazava ho azy Rina Rabe Mananjara avy any amin'ny faritra loatra mangolo nisy any Rina Rabe Mananjara de tonga teo Ambatondrazaka avy eo Ambatondrazaka tonga de nitody any Merimandroso de teo izy zany gonana loatra eto izy bandany Sabinamy mandeha tonga eto ndray izy ekipa miara-manonja zay le mandehandeha mahita raha miaraba Rina aloha zany efa narabaiky teo iny zao aloha zany satria mba alinany inona moa zany hiraka nataony Rina tany antonjavatra inona nandehanany Rina tany Ambatondrazaka mety antonjavatra manokana ara-pianakaviana fa liana koa ny vahoaka akoatran'ireo olona zay nangataka kokoa marobe anao satria mifandray fotsika miraharaha teny amin'ny fotoana rehetra zany nanomboka larobia napita ny vaovao kely samihafa hoe zao ndray ny situation aty sy ny rehetrarehetra mba tsara ho fantatry ny vahoaka le izy Rina zany mba manao tatitra tsika nge fa zatran'zany satria ny atsika zany ny piray raha amitsika piray tandrazana ny mpiara-mitolona amitsika de apetratsika ho zava-dehibe misy de miondrika misy tsika ambany de ambany amin'izy ireo ary mametraka ho zava-dehibe ny fizaram-baovao sy ny famakafakana. Liza moa zany tsika amin'ny fandarana takanto moa hoe miara-manonja ny tenako ifaniry ray antsika ka tsy ataontsika hoe tompotrano miono nareo tsy tompotrano miono izay ihany keo tsy tompotrano miono amin'ny fiainantsika menakavy rehetrarehetra any ny nandanana tany aloha zany de resaka hoe iraka manokana raha-pianakaviana satria misy fananana ny rasambe zany misy ampahany zany avy amin'ny aty amin'ny ilany raiko any dia misy tambary, misy tany, misy trano sy ny sisa dia iraka manokana nanao ny fandaminana maro samihafa satria misy tatsa miasa ny tany any tambary, misy baibo, misy tapitanety sy ny sisa de nandamina zay zany no tena natao tany zany tamin'iny iraka iny akoatr'izay anefa dia ny tena moa zany eo mampanao gazety mandeha ary tena nandehandeha tena hita zavatra maro dia eo tsika mahita izy ka zay mba tantarao Rina satria ataotsika hoe nasoara aloha nanomboka Moramanga ary ny lalana iny nanomboka Antananarivo aloha tairoara Rina niona aloha ny tenako zany sy député Rabe Kijana député Antime Aparafaravola niona teto amin'ny MBS talohany andanako de mifampiresaka teo zay de hoe aona ianao izy raha iaraka amiko fa zaho izy hidina ny afaka ray andro de nieritreritra de ahoana aho andeha 4 reo de hoe rehefa tena nidiniana teo zany de ozy aho hoe alao za andeha am'izao alao andeha taxi brosy ahitako ny tena fandehan'ny eny an-dalana rehetrarehetra eny sy te iona amin'ny olona koa aho de ay tsy andeha iaraka amiko zany ianao izy zaho tsy andeha iaraka aminao fa alao za andeha taxi brosy mandeha normal de eny ary sady tsy fantako am'izay hoe ohatrinona ny frais inona ny zavatra miseho inona ny coopérative sy namana eny arao izy izy fa de zay zany de eno de saova-de anao izy de lasa nandeha taxi brosy 150,000 aloha ny frais aloha Antananarivo Ambatondrazaka 3 alina de eo am'izay Antananarivo Moramanga aloha potika ny lalana potika ahoana feno lavaka ilay lalam-pirenena Antananarivo ka hatreo Moramanga io mbola tenendralao eo Moramanga Patonga ny Tamatave ihany koa mbola takininina sy takininina fa raha ny hoe Antananarivo Moramanga de feno lavaka
zay aloha fanamarena voalohany ary le izy efa lasa manatony teo manko le izy zany rina manjakandrina moramanga fa zao le izy a efa mikisakisaka ty ambato lampy kely aty marosondroso any carion rehetrarehetra iny mbatolona any feno lavaka ny RN2 Tananarivo batreo Moramanga aloha tena nay nandeha teo vao mandeha kely 20 metatra vao mandeha kely de première deuxième zay foana zany ary amin'iny izy le mandany lasantsy ary amin'iny izy mandany lasantsy sy mandany gasoil zay aloha fanamariana voalohany dia hoy ny tena zany hoe tena moa mpanao gazety aleo mandeha lalatany toy izay mandeha amin'io Tananarivo Moramanga io lalatany ianao zany efa hitanao lalatany iny a de efa hoan'ny zatra aloha zany de misosasosa raha hoe tsy de tena hoe be lavaka fa Tananarivo Moramanga tompoko lalam-pirenena faharoa ary anisan'ny lalam-pirenena be mpampiasa indrindra be fiara mandeha indrindra raha isaitsika ny lalam-pirenena eto Madagasikara mandeha ny camion mandeha ny taxi brosy mandeha ny fiara madinika mandeha zao karaza pitaterana rehetrarehetra zao satria fatatsika tsara hoe lalam-pirenena iny zany raha miala eto Tananarivo tonga ao Moramanga dia ny ray mitifitra makany Ambatondrazaka ny ray makany Toamasina mbola misy makany Nosy be anala koa izy io miala eo Moramanga moa zany le Carrefour dia maro ny fifamezivezena ataon'ny fitaterana zany ka raha hoe Tananarivo Moramanga de manala baraka feno lavaka nefa tsy arakarak'izay ny teneniny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao lalana tena anisan'ny be mpampiasa indrindra eto Madagasikara tompoko Tananarivo Moramanga fa feno lavaka misy maheno any zao any anaty taxi brosy any misy maheno de iteniny olona hoe tena marina tokoa zany fa mandeha kely de tsy maintsy mijanona kely aloha de ao anaty lavaka de ohatr'izany foana zay vao tonga any amin'le atsona hoe Moramanga izany de mipetraka avy hatrany ny fanontaniana aloha momba n'io lalana io fa aiza ny vola anaovana fikojakojana na ny entretien lalam-pirenena ny resaka eto nakaiza ny vola to tsisy fanazavana mihitsy ary io raha vao avy eo ny orana de tsy haiko hoe ahoana sy ahoana fa gidragidra be zany io le hoe lalana Tananarivo Moramanga io makany Ambatondrazaka moa zany mbola resantsika eo fa vita terrassement ny akamarony aloha dia makany Tamatavy mbola ohatr'izay ihany koa raha ny filazan'ny maro azy le lalana nefa be de be ny camion mandeha eo ary le camion raha hitaritsika ny resaka dia fatatsika tsara fa misy lay fohy be fandanjana camion raha makany zany zao de eo Mbomalaza de roatra indray lalam-pirenena fahafito iny de misy ery Ambatolampy fa fatatsika fa tsy miasa ny mpandaja camion de potika ny lalana zany hoe tsy fantatra ohatso zany hoe camion firy taona mandeha ao zany camion ary sasany hitanay zany tena len'le tena camion goavana be reny zany no mivezivezy eo tsy misy ny fandanjana dia potika ilay lalana ny fikojakojana tsy ao mihitsy le fikojakojana tsy misy ny fikojakojana tsy hoe tsy ao fa tsy misy fanakaiza ny vola reny anga tsy efa voatokana hoe zao ny vola natokana ho an'ny fikojakojana na ny entretien nakaiza ny vola zany momba ny izay resaka hoe fikojakojana zay fa resaka hoe inona moa ty hoe autoroute moa autoroute ny azaka zany sasany hoe anao autoroute Tananarivo Tamatavy tsy malala an'izany aloha ny olona fa io RN2 io aloha fantatry ny olona io no ampiasaina sanandro fa na 4x4 raha namana sahirana sahirana de le fiara kely reny moa zany efa tena mandady mihitsy amin'ny fomba fiteny io zay vao tena hoe afaka adiny firy nanaovana an'io Tananarivo Moramanga io taloha io eo manodididina ny ataoko hoe 120-125 km de adiny firy no lany eo de lany zany mitombo ny fandaniana de miteraka fahasairana zany miteraka fahatrano ianao nefa amin'ny style rehefa hoe mandeha miresaka amin'ny vahiny mandeha makany ivelany ianao manao fisidiana tsara fiara-miasa Madagasikara sinsisa fa ny fitantananao ao anatiny tsy araka ny tokony ho izy fa tena hoe zavatra
tsy mendrika ny malagasy no iaina n'lay malagasy. Resaka lalana fotsiny zay Antananarivo Moramanga tsy misy fikojakojana fa dia simba feno lavaka. Aleo ia mandeha lalatany toy zay andeha amin'io Antananarivo Moramanga de misy tompona andraikitra ve eto fa to jerena fotsiny le izy. Zao mantsy ny zavatra voamarika ho antsika eto Madagasikara rehefa mahavita zavatra anankiray indrindrandrindra ty resaka lalany ty tsy resahako ny tamin'ny andron'ny président Hery Rajaonarimampianina, tsy resahako ny tamin'ny fotoana ny tantana ny président Marc Ravalomanana fa ty régime ty aloha no hitantsika iaina neto ny régime fitondram-panjakana fitondrana taritiny Andry Rajoelina de ty aloha zany no misy eto. Io ny fitondrana zay mitantana amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana zao dia any zany no iantefan'ny fanamariana. Feno lavaka ilay lalana Antananarivo Moramanga. De io ve no entina ampiseho amin'ny any ivelany? Raha ohatra zany Joe Biden naka ty Madagasikara de andeha amin'io ve izy? Raha hoe ho an'ny Tomasina hoe andeha fiara amin'in'le kadiaka be lava be iny. Tsy andeha amin'io izy. Tsy andeha amin'io. Io lalam-pirenena faharoa io. Tsy andeha amin'io. Na filoham-pirenena iza na filoham-pirenena iza ohatra hoe hitsidika amin'ny Madagasikara. Tsika zany mba mizestery rehefa tonga any an-dafy any hoe Madagasikara ohatran'izao tsara ny fiaraha-miasa. Tsara ny fiaraha-miasa ahoana e? Fikojakojana zany fikojakojana zany tompoko dia anjarantsika malagasy zany. Atao ny lalana fiaraha-miasa na amin'ny sinoa io na amin'izy io na amin'iza na amin'ny Banque Mondiale io na amin'ny Union Européenne io. Atao ny lalana vita ny lalana. Fa ny fikojakojana ny tena marina dia anjarantsika malagasy. Eo amin'le fikojakojana nefa tsy mandeha amin'izay laoniny le izy. Tsy mandeha amin'izay laoniny lay fikojakojana. Zay aloha dia mazava tsara amintsika izy zay. Ho antsika zany amin'izao fotoana zay andehandeha ho any Moramanga any indrindrandrindra ho avy ny orana tsoatsy de fa miomakomana fa ho sarotra ny raharaha satria feno lavaka le arabe. Tonga teo a Moramanga indray de nandeha ny navaratra amin'izay iazo ny Ambatondrazaka. Miala eo Moramanga aloha zany paripatonga amin'le hoe Amboasary de efa vita goudron zany efa vita ny marquage au sol de efa misosasosa tsara mihitsy. Eo amin'ny 520 kilometatra eo. Zay zava-misy aloha. Fa zao ny amafisany hoe manahoana ny amafin'le lalana zany tsy fantatra. Ny tena moa mpanao gazety fa tsy ingénieur travaux publics tsy fantako zany fa zay fotsiny aloha fanontaniana mipetraka satria efa betsaka zay lalana vita teto zay fa raha ny hoe lalana vita aloha tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana sy tamin'ny andron'ny président Hery Rajaonarimampianina de azo antoka hita hoe mafy io. Fa ny tamin'ity zany point d'interrogation. Misosasosa tsara mihitsy ny fiara. Manomboka eo Moramanga patonga eo Amboasary 520 kilometatra eo fa ny amafisany no tsy fantatra hoe manahoana ny amafiny io. Teo zany zao ny président Marc Ravalomanana le tany Sambavy iny le nalaina sary iny le lalana le vita tena milay be de mbola tsy miotsona mihitsy mafy zany de ohatr'izany koa le lalana etsy amin'ny Saint-Michel letsy nataon'ny Allemanina mafy be. Hatramin'izao tena tsy miotsona mihitsy na inona firy taona mandeha na firy taona ary tokony ohatran'izay daholo tompoko ny lalana eto Madagasikara indrindrandrindra hoe lalam-pirenena. Rehefa kamo ianao manao ny fikojakojana ny entretien de ataovy mafy be ary io lalana io ohatran'ireny lalana any Amerika reny. Mpitondra antsika moa ny mpitondra firenena teto Madagasikara na kany Amerika de hitandry zareo tsara zany hoe manahoana ny lalana any États-Unis. Fa na camion be toninna raha mandeha de tsy miotsona mihitsy io lalana io satria mafy tsara matevina tsara ny nanatanterahana n'lay lalana. Isika eto maiky ny avita. Maiky ny avita de maiky nanao fety de tokanana zay navita an'izao zay navita an'izao fa ny fikojakojana amin'izay ary ny gasy de tia vao. Tia vao ny malagasy raha mitena malagasy za koa hanao anatiny. Zay le toetrantsika malagasy zay tia vao. Fa ny fikojakojana dia tsy ao. Ka raha resaka lalana zany io no tena hoe lalan-drà ny firenena samy nanao daholy
na ny tany amin'ny repoblika voalohany na tamin'ny andro Ratsiraka na tamin'ny andron'ny président Fandiny teo Zafy Albert président Ravalomana président Hery sy ny sisa samy nanao daholo zany fa eo am'le hoe fahamafisany no point d'interrogation ary ny lalana zany zao a tokony ho mafy satria memitombo n'inona memitombo ny vesatra izay hoentinao zany ny fiara ihany koa zany memitombo de mandeha any zany de tonga teo Ambatondrazaka dia taty amin'ny ampita-tsinanana misy le apitandrefana any amin'ny tontoreka sy député Rabekijana sy sisa fa zay zany nalehako zany taty apita-tsinanana dia Ambatondrazaka mahazo Mery Mandrosa tonga de taxi brosy fa tonga de valivalo misy tonga de mifampepo misy sary any de hoe tena zao zany tena fiaina ty de andao de tonga de lasa lalatany io zany tsy mbola nahita zany hoe lalana goudron zany hatram'izay nahataniny tany nefa zany Mery Mandroso zany tompoko de commune zany ary tanàna lehibe efa hatramin'ny andro fanjanahantany efa tamin'ny andro taloha tany satria Mery Mandroso dia misy toerana zay ona moa zany fanomana toeram-panomanana ampitandrina ho an'ny FJKM fa ela be izy io ary tamin'ny fotoana zay nitondrany président Ravalomana na firenena de fa hoe karakarainy izy io zany hoe averina amin'ny tany aloha indray dia zany moa zany ny FJKM moa zany no tompona andraikitra amin'izany ary ny raiko tamin'ny vao nianatra mpitandrina de nianatra tao to promotion faraparany angamby izay dia rehefa vita ny fianarana teo de napiakariny ny satria LMS izy io de napiakarina de napiakarina taty Antananarivo de nanao fianarany tao amin'ny collège tao Ambohipotsy de ohatr'izay satria vita ny fianarana tany dia le hoe Ambatondrazaka Mery Mandroso lalatany nefa le izy zany tena hoe toerana lalana tena hoe io lalana io iankina ny fiainan'ny Tatsaha any amin'iny toerana iny de inona ny fitaovam-pitaterana tena ampiasain'ny olona de kibota le kibota zany sady ampiasainy io amin'ny hoe hiasana an-tany ampiasainy hitomana briky hitomana entana hitomana vary katsaka tsaramaso sy ny mbola tsaron'ny olona ve le kibota tamin'ny androny dada ka eo indrindritsika ahoana hoa tony kibota ampiasainareo tony ozy izy tamin'ny androny dada tony tsisy miteny an'izany hoe Ravalomana zany any fa dada tamin'ny androny dada ny nazahoana ihany tony fa ahoana hoa satria mantsy misy an'le silo antico zany leo Vodianla de io zany tamin'izany fotoana zany tena hoe nanatsara ny fiainan'ny Tatsaha tany amin'iny faritra loatra iny Vodiala mantsy zany eo le sampanany lalana ndray makany Ambatondrazaka de ndray zany tonga de misy mivily akavia zany de misy mivily akavanany makany Ambatondrazaka de ty akavia ty zany makany amin'izay fariny Morarano sy ny rehetrarehetra iny Kroma sy ny trany rehetrarehetra any trany Tanambe sy ny rehetrarehetra any dia le kibota zany satria rehefa nisy an'le silo tao antico dia lasa nahazo tosika zany le Tatsaha satria tsy vita na angady namana faniry ny fambolem-bary any hoe hiasa tany ve de atao amin'ny angady tsy possible zany tsy possible fa kibota no ampiasaina zany ary ny omby taloha ny tena nampiasaina ihany koa fa efa vitsy ny omby zay aloha tena efa vitsy ny omby any vitsy dia manana omby any fa ny kibota ny tena ampiasaina hiasa tany ianao de kibota mitarika an'le an'iny de itaonetana anao de amin'ny alalan'ny kibota mitona olona ianao de amin'ny alalan'ny kibota sady tsy de mandany gazoal ono raha ny filazany zareo any zany de zay zany no fipetraka le izy fa rehefa tsy nandeha tsony zany le silo tamin'le fanonganam-panjakana tamin'ny 2009 reny de lasa neniotsaka am'izay ilay farim-piainany le Tatsaha de rehefa neniotsaka amin'ny farim-piainany tsy voakarakara ihany koa ny resaka lakan'ny rano efa nytenen'ny tonton Raikitra teto efa tenen'ny député Rabekijana teto fa masoko mihitsy ny nahita ny problemana rano de lasa
soavaly miatobila le tatsaha any amin'ny faritra loatra soavaly miatobila zany hoe mandeha gona fotsiny am'izao de mandeha amin'ny fahazarana fotsiny tsy misy an'ireny le hoe fampiarana hoe teknika be hoe manaraka ny fivoarany reny fa de mandeha amin'ny fahazarana fotsiny ilay tatsaha any de tonga tao an-tsaiko avy hatrany le vitrinina le teo iavoloha le tamin'ny andro président Ravalomanana reny hoe tao zao nisy hoe aseho mihitsy hoe nisy hoe fambolena vary sy ny sisa dia tam'ireny le hoe 2 hektara mahavita matava voaka 12 taonina nisy an'izany 12 taonina ny vary avoakany 2 hektara dikan'izany zany de tsotra fotsiny aminy hoe raha faritra loatra fotsiny no tena voakarakara satria vao miditra ianao zany amin'iny faritra iny de tambary midadasika be tsy tany hafarany trany amin'ny faravody lanitra any mbola tambary na tia pitatsinanina io na tia pitandrefana tsy tokony hanafatra vary zany ny malagasy na io mbola tsy resahantsika ny any anjoro be vary mangamila vary ny be tatao vary ny vary antanetiny député Rastan ny Anitasy ny any Marivoay tsy resahantsika zany fa loatra fotsiny dia tsy mila an'izany manafatra vary afahany velany zany ary ny vary any amin'ny faritra loatra tompoko de tsara indrindra ny tsirony ny qualité fa ny paladia zany stock zany ary ny olona any tsy aza miresaka zany stock zany amin'ny olona any fa hoe vary nambatondrazaka hafa mihitsy zany ahoana nefa ny fiainan'le vahoaka rina mahara-baovao tsara miaina tsaka ny sandavan'ny tsara ny fiainana andavanandro sa mba manakory raha ny fahitanao ny zava-misy any toerana any ny zavatra resahantsika tiako ve mba misy maheno hoe misy maheno ny zavatra resahantsika amin'ny alalan'ny telefona amin'ny alalan'ny Facebook sy ny YouTube ho an'izay manana telefona zany fa zao tsy ny olony rehetra amin'ny ankapobeny akory manana finday na telefona fa vitsivitsy any zay afaka mampiasa an'izany dia io miara-manonja tenenitsika eto dia araka ry zareo tsara ho an'izay manana telefona ho de ny tena moa zany vao misy olona de vao mandeha de ahoana namanarina ahoana zao ahoana ny MBS ahoana ny ahoana ny namana faniry ahoana miara-manonja antsika de manontany olona de zao foana no anontanian'ny olona ahoana ihany izy ty misy dikan'izay ahoana ihany izy ty ahoana izy ty ahoana ho de aferiko amin'ny fanontaniana tena sahirana tena sarotra le fiainana zay ny ozy izy aty tatsa tena hoe mba hoe manana telefona maraka vaovao ihany fa tena tsy tafavoaka mihitsy fa tena mialatsiny ary teneny ty na mety hoe marary ary ny sofon'ny sasany aloha raha tena dada ihany zay ny tenen'le olona zay antanina rehetra zay miresaka hafa ihany no tamin'ny dada satria maninona tamin'izany fotoana zany izy tany amin'ny 7 lasa mivoatra ny fiaina araka ny tenenina teo hoe lasa navidy kibota izy kibota tsy mora ny vidiny koa aloha oka aloha tsika hitandrina kely fa tsy mora ny vidiny zany fa olona manana an'izany zany tatsa manana an'izany efa tsy nianina tsy miaina amin'ny angady intsony fa efa mba mandroso mba miakatra zany lay atao hoe farim-piainana matoa ianao mahavidy an'izany kibota zany ny omby aloha zany mbola misy ao fa efa mevitsy satria nisy taona namidy ny omby tsy fanao mihitsy zany varibarotromby zany hoe amin'ny hoe mantra de varitromby tsy de fanao zany ihany fa ny fampiasana an'io matetika hoe misy famadihana misy fombafomba sensea de hoe tsy maintsy mamon'omby zavatra hafa zay fa nitatsa zany raha ny tokony izy de tokony mahavely tena tsara tsy fadiranovana tsy tokony isy an'izany exode rural zany ary zay ane no mahatonga ny hoe raha tiana ho foana na farafazay tiana iena ny olona ny ambany vohatra miakatra tanàn-dehibe de lasa mameno 400 tia tanàn-dehibe raha tiana ho foana zay dia karakarao ny any ambany vohatra tsotra kely karakarao fa ny am'izao fotoana zao zany dia tsy mikarakara ny any ambany vohatra fa variana amin'ny zavatra hafa aloha tonga de itsina am'izay le izy variana amin'ny zavatra hafa io lalana ambatondrazaka mery mandroso zany raha ny tena izy tokony atao goudron io zay aloha no hitako satria mamelona tatsaha maro be misy ny lalamby parapatonga ao ambatsoratra parapatonga ao ambatsoratra ny lalamby fa rehefa tsy niodina tsony ny lalamby toy ny tany aloha arabaina ny namana ny député Jerry Randrebolaina fa efa tonga eo izy
rehefa satria ny lalam-by iny zany a tena hoe namelona ny fiainan'ny olona mihitsy tam'le mbola ohatran'le fiseho ihany io ohatran'ny fianaratsomanakara rehefa tsy niodina araky ny toizy-tsao ny lalam-by a de neny totongana ny farim-piainan'le tatsaha ary tsy ny tatsaha-pamboly vary ihany any amin'ny faritra loatra fa eo koa ny resaka varotra eo ihany koa de lasa mahazoana ny insécurité satria lasa mitombo ny tsy anasa nefa tsy tokony ho zay le izy lasa tsy mampiana-janaka tsony le zanaky ny tatsaha fa lasa mirenireny zany hoe na lalam-by io tompoko na lalana vita goudron io a de mitondra mankany amin'ny fampandrosoana fa aza mirediredy hoe ny lalana tsy azo anina olona mirediredy miteny an'izany fa ny lalana mampinakanina ary rehefa lalatany zany eo am'le hoe Ambatondrazaka Mery Mandroso de tsy voatra mihitsy ny fiainan'le olona na de efa nisy mangirana ary tamin'ny talohan'ny 7 zay zany momba an'iny aty am'resaka hoe communication satria zany nandanana zany tonga teo Ambatondrazaka indray a de mbola nandeha nakany am'le hoe Mery Mandroso de tonga teo am'le Mery Mandroso indray a de mbola nandeha teo amin'ny 3 kilometatra de tonga teo am'le hoe Tsaraonenana Mery Mandroso commune fa Tsaraonenana Fokotany any zany le tena misy an'le toerana tena nalehanay zany hoe jery tambary jery tany sisa tam'le fananana velan'ny razambe tany satria piafy daholo ihany koa moa zany ny olona any zany misy ny tena avy any de misy ny afaty Antananarivo tamin'ny andro fahampanjaka tany tsy idirantsika lavapeny am'izay de tonga teo am'le Tsaraonenana re de mbola nandeha 9 kilometatra lalatany daholo zany tonga teo am'le hoe Kaloara ao zany le misy an'le tena le tambary sy ny namany le tena nijerevana atondi tany de am'le Kaloara io tsisy ninonao fa de ny olona zany de miaina fotsiny am'izao tsy maraka vaovao mihitsy tsy maraka vaovao tsisy radio tsy misy araky ny tenenina teo ny akamaroan'ny olona tsy manana telefona tsy misy tele mazava loatra de tsy misy fitaovam-pifandraisana mihitsy fa de miaina fotsiny am'izao le olona am'le tanàna kely zany atsona hoe Kaloara ahoana moa zany no afahana meritreritra an'izany hoe hiatrika fifidianana le eto Madagasikara fifidianana ao ny amin'ny 2023 zany foana ny tatatatana zany foana ny resahana hiatrika fifidianana hony nefa amina toerana maro fa tsy ao ihany tsy misy communication fa rehefa kaikikaiky am'izay lay hoe tonga ny vanim-potoana ny propagandy de tonga ny sasany ihany hitondra zao hitondra lambahoany kely hitondra zao zay le zavatra eto Madagasikara zay tenenina fotsiny ety andrenivohitra teo hoe misy zao de tsy mahita afa-tsy ny eto Madagasikara tsy mahita afa-tsy ny revoaparitany tsy mahita afa-tsy Mahajanga Tuiliara Fianarantsoa revoaparitany Antseranana Mahajanga hoy isika de misy hoe Atsirabe satria reny le tanàn-dehibe zany reny tsy mahita afa-tsy reny ny sasany fa nga tsy malagasy le olona mipetraka ary ambanivohitra be ary malagasy reny ary tsy Antananarivo rerika akory no atao hoe Madagasikara noho izany zany amin'ny antsoina hoe droit de communication de tokony mahazo an'izany daholo ny malagasy rehetra fa tsy atao ampimamba koa io ka hoe ny radio anianina ihany indrindrandrindra ny radio pirenena sy ny fahitalavy-pirenena manana zo ahenon'io ny malagasy ray manontolo ray zay ary manana zo aheno ny vaovao isa tokony ny malagasy ray manontolo fa tsy vaovao amin'ny fitondrana ihany mandeha eo manomboka maraina ka hatramin'ny parivony andro fa rehefa hoe radio pirenena sy fahitalavy pirenena dia tokony aheno an'izay daholy ny rehetra tokony ahenona ny vaovao an'ny tim ao tokony ahenona ny vaovao ny SVM ao tokony ahenona ny vaovao ny Arema ao tokony ahenona zay vaovao an'ny atoko politika isan-karazany tokony eno ao anatin'io radio pirenena sy fahitalavy pirenena io raha ny tokony izy fa tsy hoe ny enao rery no alefa eo fa ngamo tsy zany no nytolomanareo tamin'ny 2009 fahalalana hoe fahalalana vaovao an'ny tim foana amin'ny mandeha eo iresaka amin'izay vaovao an'ny tim foana amin'ny mandeha eo vaovao an-dravalimanana foana amin'ny mandeha eo de nidorana ny afarany tamin'ny 2009
zay no ny tatatatana teto manodiny goavy manta ny efarany zao tonga eo am'le fanjakana ry zareo le lazay fa tsy mety tam'izany pira noho izany le lazay fa tsy mety hono nefa sady nahazo trano tsara tare le RNM STVM no nahazo fitaovana tena farany raitra ary efa manodidina taty Afrika mihitsy fa tsy ranomasimbe indiana fa aza manodiny goavy manta zao izy menakavy vo mitaditady caméra kely fitaovana ho anna rezy entina makany faritra sinsisy le tsavatra tsara tare teo lasa potika am'izao fotoana zao toy izy rena fa te anama fotsiny hoe ao anatin'ny lalam-pirenena faefatra amby efapolo ane le mery mandroso fa mbola tsy vita eo fa sao de hiteny ndray satria nientina tany amin'ny Nations Unies tany New York manko le hoe efa hiditra zay zao amin'ny RN 44 raha fiaraha-miasa amin'ny Banque mondiale mba notonony le Ramsey manko le Banque mondiale fa niangola tsifina ihany sao de ho teneny fa izy ndray nanao an'io fa mba nasimmy Banque mondiale ihany le izy mba nahalala fomba ara-diplomatika kely izy tamin'iny satria matetika manko de hoe izy zareo foana no manao an'le raharaha izy mahita famatsim-bola akoatr'le hoe tsy mila mpamatsy vola fa le Ambatondrazaka tsy mijanona hatreo any ny RN 44 mbola lavitra be iny isaorana amlohina am'ilay fampatsahivana zay fa isaorana ihany koa ny solombavam-baoaka namana am'izay fampatsahivana zay mahaino antsika tsara izy am'izao fotoana zao rina te handeha amina hady-hevitra afitsika rehefa milamindamina tsara zay hoe tatitra ho fanomezam-boninahitra amin'ny mpiaino sy mpijery atsika zay de toizako faraparanako le izy niditra teo amin'ny resaka communication atsika zany hoe ay zany atao amin'ity Madagasikara ty tompoko de misy tanàna na hoe misy toerana tena hoe tsy malalininina tsika ho aza am'zesta hoe atao Antananarivo de hoe misy télé de misy gazety de hoe misy an'izao fa miala ataotsika hoe firy io miala 9 kilometatra fotsiny am'le tanàna tsy hoe Mery Mandroso de efa tsy malalininina ny olona any nanotaniko mihitsy le mpanao ny tambarinay le tatsa zany le miasa an'le tambarinay ao nanotaniko fantatrareo ve ny resaka raharaha politika eto amin'ny firenena inona ny zavatra hoe tena mba fantatrareo tsy fantatrareo ve any momba zany hoe coronavirus zany fatapatany nareo ve fa nanao vaksiny tsia soa ihany fa tahin'Andriamanitra hoe mafy ny inona moa ny antikoro fiarovan-tena de zareo aloha matanjaka tsara fa tsy mahafantatra an'izany izy fantatrareo ve ny resaka hoe tontolon'ny fifidianana tsy fatapatany fotsiny izy fifidianana hony amin'ny 2023 fantatrareo ve ny momba ny hoe fidiran'ny zaza an-tsekoly manahona resaka taremarika isan-karazana tsy fantany normal raha tsy fantany araka amin'ny fomba fitenena satria tsy misy fitaovam-pifandraisana mihitsy any amin'le toerana tsona hoe kaloara areo akoatran'ny hoe sianaka akoatran'ny hoe avy aty Antananarivo de misy olona avy any amin'ny faritra hafa ao misy ohatra hoe avy any amin'ny faritra avy any amin'ny Antandroa isy ohatr' zany fa miara-miaina tsara ny olona ary tirina manafaniriny tena mariako tsara lay fihavanana any amin'ny isa-tanàna de tena mbola mafy zay ny tena tombony zay ary zay no tsy ananany ny an-tanan-dehibe izay ny tsy ananany raha ohatra hoe ny eto Antananarivo de hoe samy mandeha samy mitady hoe samy manavitrainy hoe raha misy olona mitratra fahavazana de memezany sy zany ny eto Antananarivo fa any rehefa hoe misy olana dia mbola mifamonjy tsara mihitsy ny mpiray-tanàna zay satria zareo koa moa zany tena hoe mitokana le toerana de tena hoe mbola mafy tsara zay fihavanana sy fifanampiana izay fa ny resaka hoe fampitambo avao tsy lasa mihitsy raha resaka hoe fampitambo avao dia hanika tsy magaga rehefa tonga ny fifidianana raha ohatra le tamin'ny farany teo de manjaka ny doublance ny triplance ny rehetrarehetra satria ararotin'ny sasany ilay fitokana monina ilay tsy fisina fitaovam-pifandraisana any amin'ny faritra maro any lavitra be any de ino no ararotin'ny sasany de mizesta rehefa tonga hoe na zao isanjato ny kandida zao na zao isanjato fa raha ohatra hoe mitovy amin'ny eto Antananarivo tompoko
ny fahazahoana vaovao sy ny fitaovatserasera ny am'ireny toerany reny a zavatra hafa no mipotra eo ka tsy hitovy mihitsy satria ianao eto Antananarivo mahita tele mahita gazety mahita an'izao rehetrarehetra ka radio fafiry radio tsy miankina efa firy mihainao an'izay tianao enona ianao na radio inona ianao inona ny enonao raha inona fa any a tsy mba misy an'izany fa ny tadidin'ny olona de ilay Kibota tamin'ny andron'ny président Ravalomanana zay ny tadidiny nizaniza hiteny eo aloha dia rohatra zao raisiko fotsiny aho amin'izany hoe André Bagara André Bagara zany a eo anelanelan'ny Ambatondrazaka sy Merimandrosa amin'le lalatany be iny zany mamovoka dia any zany de nanafatra mihitsy ny olona tao satria nijanona kely tao tena hoe tena teneniny any amin'ny fohy be any fa tena dadany ety tsy malala fa tsy dady zay président Ravalomanana io dady io so de adino sasany tsy malala fa tsy dady zay satria maninona ao satria tamin'ny andro no nazahoana ihany tony de nitondrotondrony daholo ny Kibota omby sy ny sisa fa zao zay tena sahirana dia maraparanantsika azy rehefa miakatra ary mivokatra le avany ambanivohitra dia tonga de ireo atatsa tena mpamboly zany raha ny tokony izy ny tokony azo tombontsoa mivantana aloha am'le vokatra fa hoentiny amin'ny Kibota zany le vokatra na tsaramaso na vary zao zareo manao voly avitra ohatran'ny aty efa afaka ny vary de manao voly avitra indray zareo ary raha vao tsy miasa ary zareo de tsy mihinana tsy velona raha vao tsy miasa de zay fa io zany isa-taona de ohatr'izay foana tsy maintsy miasa dia ao amin'le tanàna antsona hoe Kaloara zay tena nandehananay moa satria ireo le mpanao ny tambarinay mihitsy zany no nresana hoe ahoana zany no fandehan'ireto vokatra reto dia hoentindrareo amin'ny Kibota de miakatra ao amin'le tanàna antsona hoe Tsaronenana miala 9 kilometatra de tonga ao amin'le Tsaronenana fokotany io de fa tonga ao ny camion avy aty Antananarivo de misy avy ao Ambatondrazaka misy avy amin'ny toerakany camion be zany le Mercedes le Actros be reny ngeza de tonga de efa milahatra eo ny vokatra efa vita ao anaty gony de tonga de miakatra anaty camion tonga de lasa de zay vidiny eo zany zay vidiny eo andraisan'lay reny le hoe mpanangom-bokatra reny de iny nefa rehefa tonga ty amin'ny tanan-dehibe ohatra hoe tonga hoe tonga Ambatondrazaka tonga ty Moramanga misy mivily makany Tamatave misy miakatra ty Antananarivo de fa afa ny vidiny parabatonga any amin'ny mpanjifa zany hoe le tatsa zany le tena nepotiny tsy zay hoe zay tiany zay mpanangom-bokatra eo no vidiny fa zarany keo raha lasa le vary raha raisika ny vary zarany ary aloha iny lafo mba tsy hitobo be eo satria ny insécurité ihany keo manahirana ihany any toerana de lasa le tombontsoa zany tsy tena voarainy le tatsa fa lasa le mpanangom-bokatra sy le mepita reny no mahazo tombony reny de tonga eo ny camion masoko mihitsy ny nahita de tonga de avany apotiny tonga de lasa zay no fipetraky lay arara fa tamin'ny raha resika hoe vary ohatra fa tamin'ny isen'le silo an'ity koa mbola niodina tsara tamin'ny fotoan'androny afa ny fipetraky ny rara zany hoe rehefa tsy niasa tsony zany le silo an'ity koa tao vody ala dia lasa nisy nanararoatra am'izay tato ambadika tato misy de nanao zay tiany raha ohatra indray le izy hoe tena nanome tombontsoa ho an'ny tatsa afo zay fa le izy le tatsa zany le fiainan'le tatsa de ny eo ihany dia lasa manatavo ny sasany fotsiny zay ny zavatra tena mitranga namana fanira zany tany tamin'ny akapobeny de ny fitaovam-pitaterana moa zany ankoatran'ny Kibota de moto de bisikleta de linina 11 tongotra anankiroa rehefa tsy manana ianao de linina 11 mandeha tongotra eny ary so raha ndrena am'izay mitantara ny zava-misy zay ilainy zay ny solombavamboaka Rabekijana raha eksako moa rehefa mivezivezy eo aty Ambatondrazaka Ville mbola mahazo tsara ny antsika ny radio sy manodidina fa any am'le lavidavitra zay teneninao zay zany de anaovantsika n'le hoe miezaka foana tsika mizara n'le vaovao ary rehefa mandeha ohatran'ireny de petsaka ny zavatra azo ratovina zany izay ny amin'iny fa
etotsika zany andeha am'izay tsika ny zava-misy ny fiainany firenena zany le sahntsika teo zany rena fa laya heveritsika fa zava-misy mandehandeha dia zaraina etianivo ny haino manjery tahaka izao mba ho fantatry ny namana any amin'ny faritra tsimo hoe faritra varatra hoe faritra andrefany hoe faritra tsinanany e zava-misy any am'izay nalehantsika tany any amin'iny faritra loatra mangoro zay mahazo ihany ny ilana atsinanany ny Madagasikara iny fa andeha am'izay tsika iresaka ny zava-misy iainan'ny firenena rina zany ka anomboatsika azy tamin'ny faran'ny herinandro teo moa zany voasa foana président Marc Ravalomanana zany ary io de efa andresahantsika foana hoe naturel am'le famille Marc Ravalomanana lay fitiavana an'Andriamanitra lay fanompona an'Andriamanitra lay fivavahana zany de lozika automatika ilay fanasana marobe avy any amin'ny ratsa-piangonana de nahazo fanasana izy ohatra tamina fiangonana de nandeha tany Faratsio de tamin'ny lahady teo ihany koa izy de tany Mahatsinjokely tany tany Tsioromandidy iny le mitsofoka avy aty Mahasolo avy aty misy lalana avy any mihazo any Mahatsinjokely Fiadanatsoa any zany fa mbola ho avy moa namana iasina zany sy itoky anao tatitra amitsika handefa ihany koa akoatry ny efa nalefa tamin'ny sabotsy teo ny rakitsary avy any am'izany toerana zany fa nafinaritra de zao fa andraisana amin'ny président Marc Ravalomanana tany atoerana de tena niezina satria olona tena amanallatsaka kely tao am'le toerana no tonga tao ary tampoka ho azy ireo ny fahitana filoha Marc Ravalomanana zany zay niatrika an'izay lanonandehibe zay fa tena tehaka sy tehaka orakoram-pifaliana fifandraisana ny antso any dada sy izay mety ho antony rehetrarehetra hoe tena faly zay nahitanao dada am'izao fahatongavanao eto zao de président moa am'le fahatsorana de manahoana nama zay manahoana nama zay fomba fiteny avy any amin'iny faritry Vongolavy iny zay nama zay de tena voamaika nampirediredina tsara mihitsy ny fifandraisana nonjanonja ny fiaonana teo amin'ny andaniny sy ny ankilany satria moa io am'le hoe fifakahitan'ny tisimanina zany nandritra n'izay fotoanandro izay vitany fitaovam-bavahana samy hafa ny fiaonana kely madinidinika moa zany araka ny fanasana de adiny ray tany hoany filoha Marc Ravalomanana vo afaka tamin'ny toerana satria tena tsy fakahitana ny fakatsary tamin'ny filoha Marc Ravalomanana amin'ny alalan'ny selfie nandritra zay fotoana zay efa mahazatra moa zany satria tena anisany mametraka ny rakom-pahatsiarovana ihany koa zany reny vahoaka ny faritra zay alehan'ny filoha Marc Ravalomanana reny mbola ho avo iaho ny namantsika iasina stoky zay anandrakitra ny sary sy ny feo tany toerana de mbola hitondra ny vaovao amitsika anatin'ny fampahalalam-baovao ny MBS zany fa de anaovana kopakopa-tanana kokoa atsika rehetra faritry Bongolavy any tsy manadina ary mazava ny teny Raoily teto filohan'ny Fivato hoe rediredy io resaka ady any Bongolavy ataon'ny reto mpanohana ny fitondrany reto ataony reto tsy mahazaka le endriky ny fahefana eo an-tanana ho resahantsika manko io rehefa aveo rina fa reo raha be indrindra 20% fa 80% zany faritry Bongolavy zany dia pomba an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ary porofony zany isak'izay fandehanana sy izay fitsidihana ataon'ny président Marc Ravalomanana zany de mbola ao le fitiavan'ny olona fitiavan'ny vahoaka ny président Marc Ravalomanana mbola ho avo iaho namatsika mpanao gazety iresaka an'izay zay ny amin'iny fa etona zany mbola hitatitra iantsika ny vaovao samihafa rehefa aveo fa mbola miandry ny fanadidina atao zany annamana sy tanylera marivelo isika am'izao fotoana zao zay voatazona eny amin'ny Tobra Tsimandrava mahakasika indrindra ny resaka publication Facebook zany rano mangotrake misy compte fake am'zany sy le hoe sy tanylera maro mbola compte fake efa nitondrantsika fanazavany zany tamin'ny alakamisy tamin'ny zoma teo ihany koa moa mazava ho azy zany raharaha zany mbola hitondrantsika lafim-panazavany zany arakaraky ny azontsika ny vaovao fa tokony andeha ny fanadiadina azy sy namany ray raha ny fantatra zany fa tsy izy ireny ny voatazonao fa misy namana anankiray ihany koa dia mbola tsy mandeha zany am'izao fotoana zao de miandry ny rehetra hoe ahoana ny toy andraraha eny amin'ny Tobra Tsimandrava eny fa ho an'ny Antokotiky Madagasikara de miezaka hatrany zany na ny solombavam-bahoaka
na reo mpitratroka dia mivezivezy maka ny vaovao maro samihafa zay eny atoera na ary mifandray ihany ko ho an'ny fianakaviany zany namana sy tanlera maro velo zany mba hahafahana zany mifampiresaka mba hahafahana zany mahalala ny vaovao ihany ko ary mba hanaovana ny tatsoroka sy ny fifanohana na ara-tsaina amina tranga tahaka izao amty raharaha ty moa zany zay le hoe mamono ny endriky ny fahalalahana sy ny zo fototra no andrara ndraikitry le fanjakana am'izao fotoana zao ary tondratsika fanazavana foana ho zany rehefa veo satria misy toedra raha mivoatra foana ary fantatra amin'ny fihetsika tsy ny zavatra ambarany le fitondram-panjakana ny zava-misy isan'andro san'andro dia amin'ny alalany le fizaram-bavao ataotsika reny zany sy fanadiadiana sy fampahafantarina samy hafa no azotsika rehetra ny amin'ny hoe io le fanjakana zao le fabrication de marque n'le fanjakana zao le empreinte n'le fanjakana na le hoe diatana n'le fanjakana am'izay rehetra alehany na ataony le fanjakana ka io moa zany rehefa hoe kanosy pusillanime de ohatran'io le izy misy eo le caractère le pusillanime le pusillanimité zay le toetra le caractère rehefa kanosy rehefa lasy rehefa miaina mitahotra sy ororo lava dia manjary manao zavatra tsy fanao de manao amina endrika terreur de tonga amina terrorisme d'etat satria tsy mahatoko tena itsony tsy mino an'le valeur tsy mino an'le personnalité antsony fa miahiahy lava am zavatra tokony joroana am zavatra tokony andraisana fitenena am zavatra everina fa tsy tokony gravy de ananana ahiahy foana io rina le tenentsika hoe nahatody latsaka aza nahatody latsaka aza rina de le verindreto olo reto fa atainta la sûreté intérieure de l'état zany voatabia mety hoe voapototra tao de veriny reto fanjakany reto fa atainta la sûreté intérieure de l'état pneu vaky everiny fa efa atany la sûreté intérieure de l'état satria tsy mahazatraka hoe misy zavatra mipoka ary misy zavatra maneno ary na mety olona mivorivory manao korsa inona moa korsa vitsika na mety manao zavatra hafa am'le jeu anatiny tony tambajotra sosialy ty de efa tsy mino reto so de fivoriana ara-politika io se de manomankomana fanongana mpanjakany reto olona mivorivory milahatra rano tsy mahazo rano de efa mikorapaka reto fa inona nataony reto so de anao contestation ndray reto olo reto de efa adika ho atainta la sûreté intérieure de l'état reny fihetsiketsehana maro samihafa reny satria izay le fanjakana efa kanosy de miaina n'le tension zay miaina n'lay inona moa zany lay environnement zay hoe hakanosana zay pusillanime lasy tsy mety ho responsable ary tsy afaka anaiko ihany ko ny aminy hoe teto nisy fahadisoanay fa te hanilika ho an'ny hafa foana io le caractère n'lay fitondram-panjakana io zany de rehefa misy trangam-baovao am'izay rina miseho na eto aterina maneran-tany de mihevitra ny vahoaka hoe efa anaty posin'izy menakavy tsy mahara-baovao privé tsy ahazo ny vaovao zay zaran'ny radio sy ny fahita lavitra hafa tsy miankina akoatra ny an'izy ireo miaraka amin'ny RNM sy TVM ampitahoriny le vahoaka tsy meno ny tena vaovao marina le vahoaka zavatra hafa ara ny resahany am'le izy de so fa misy atsika ohatr'izao de ohatr'izao zao misy vaovao zaraina amintsika satria saika netiny zareo teo amin'ny sehatra nasionaly ty hoe ity ndray ndao ariatritsika ity ndray ndao lalovitsika hoe tena manana palmarès le filoham-pirenena tena manana tena performance tsara le filoham-pirenena tena niraisina manokana le filoham-pirenena de sariny miaraka amin'nga Joe Biden sy ny vadiny ndray ny saika ho lalovina tamin'ny média de io fa tena hoe niraisy ny filoha amerikanina ndray le filoham-pirenena vady le vadiny aloha zany tsy de tazana tao ao fa tamin'le raky tsara voatazana hoe aive tany madame la présidente première dame bon iny tsy problème iny fandaminany zareo iny fa tato amin'ny sary fotsiny zany nahitany an'le hoe io Joe Biden miara-maka sary amin'izy mivady zany hoe Joe Biden mivady fa ohatrohatr' zao zany ny communication raha afaka alefa mifaly le tao amin'ny présidence am'resaka am'ty raharaha ty lo faly raha mba possible le izy
de vakitsika vetivety le izy ahafahanay sirina zany mindroso am'lay amroso am'lay tena fampahafantarana an'lay vaovao zany satria zany de ohatry ny nraisiny filoha amerikana de manamafy ny fiara-miasa ao amin'ny États-Unis sy Madagasikara de tena betsaka amin'ny fanampihana ny entin'ny amerikana ho an'ny Madagasikara zany de efa nisy ary raha misy firenena tena nanampy amin'ny Madagasikara de ny firenena amerikana ary tamin'ny andro n'Andriamatoa Ravalomanana zay nisy iny le Millennium Challenge Contre na Millennium Challenge Corporation na le AGOA ihany koa le nisy iny le Peace and Accord na accord de la paix lay vezivezy niasa teto Madagasikara fa nisy daholo zany ary tamin'ny andro ny président Ravalomanana teo le problème samy sasany le hoe akaikikaiky kokoa amin'ny amerikana ny président Ravalomanana fa zao moa zany ny sasany vao mba nahazo an'le rakitsary de iny ny tena aseho an'le sary tsy tany amin'ny Maison Blanche ary tsy hoe fandraisana azy irery le izy riny fa taiza moa le izy riny American Museum of National History zay tao New York le izy toerana zay nandraisana ny filoha rehetra tamin'ny faharaiky am'roapolo ny volana septambra fa Maison Blanche areny Maison Blanche ny Washington ireny de fomba mampanao reny resahany eo rehefa aveo fa ty aloha mba tsara resahana kely ihany tsy ny mambahoaka ihany akory ny raisiny tao na ny champion ny industrialisation fa andefa karazana sary na filoham-pirenena sy tompona andraikitra samihafa tsy rina hoporofotsika le izy ny amin'ny hoe nisy karazana filoham-pirenena sy tompona andraikitra samihafa ny fandimby ny raisy ny laya filoha Joe Biden navady ary nanao rakitsary tamin'izy ireo ho fahatsiarovana iza zao ireo de ndraso aloha faly avereny mihitsy any am'le sary nizy efatra mianaka le izy filoha malagasy mivady sy ny filoha Joe Biden mivady zany filoha amerikana de samy tadidy tsara ity ny akanjon'ny Joe Biden de ity ny akanjon'ny Dr Jill Biden zany de miaraka ny sainam-pirenena zany mazava tsara rotota miavaka zany reto de ndrao am'izay tsika manesy sary am'izay rina io le sary de ity zao ny filoha Yali Bongo ty filohan'ny Gabon Yali Bongo efa marary izy manko le eto mitana poketra iny le tapaka lalandra de otrany sahirana zany American Museum of Natural History zay nge le izy toerana ray le nanaovana oeraoera tsy maintsy mandeha selfie tsy maintsy raketina tsary de iny no naparitaka taty hoe de tena ny raisiny filoha amerikana misy le filoha ity zao Yali Bongo ty miaraka amin'ny vadany zanako Omar Bongo ty le filoham-pirenen'ny Gabon manambady Sylvia ary compte Sylvia ty ndray hafa ndray izy ty excellence izy ndray ty docteur Ifran Nali ty de hafa ndray zao ty ndraisina fa izy de mandeha solo ndray zao ty ranamany ty mbola ndraisina atao am'le izy io mbola resahanao foana ho hafa nge izy nge tsy miove le toerana de mbola tany an'lay American Museum of National History tany any le toerana de mbola teo an'le nangalana sary ty koa mbola misy PM ty PM ty any amina firenena indiana any izy ty zay niaraka nakasary tsy haiko na indiana na morsiana rairay am'izay izy ty de ato ndray izy ndray ny ato mbola anisany tompona andraikitra zay niarana nakasary tamin'izy mivady tsy miova le fond de ato ito le anankiray nandrasako mihitsy ity Azali Assoumani Komoro filoham-pirenena Komoriana de teo koa zany le filoha malagasy niara-nakasary koa nge ny Komoriana koa nge mba miaraka makasary any Joe Biden mivady io izy io en mars aozy izy de la 77e session tsy hoe 76 77e session ordinaire de l'Assemblée générale des Nations Unies, le président de la République, Azali Assoumani et son épouse ont répondu à l'invitation du président des États-Unis, Joe Biden et son épouse, Dr. Jill Biden, pour une réception organisée le 21 septembre à l'American Museum of Natural History à New York. Matetik'o le saika ampinamana vola niarany lahatra tamin'le ramose tao koa de iny nandresahana am'izao fa nga ianao rery ro ny raisina tao
tena poka misy amafisina le fiara-miasa de tena anisany nandrainjara fa voaingana ny namatsy volo mifamatsimbola am'izao raha mivitsikely fa raha nyendriky ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ny Amerikana nandritry ny fotoam-piasany président Marc Ravalomanina de betsaka ary ambaratsika foana iverenako am'izay le resaka rakiraky tsara tony tomaky tsy maintsy hazavana ho an'ny hazavaina ho an'ny mpijery sy mpiaino fa tsy hoe hazavana lasa mivadika lumière indray izy fa hazavaina expliquena zany le izy mba ho fantatry ny rehetra fa any filoham-pirenena mifandimby nandritry ny repoblika raha mbola nisy ny firenena mikambana ary raha mbola natao tany New York ny fiaonana de nisy foana ny fanasana zay ho resahany rehefa avy eo tradition io zay lisy de nisy raky tsara na tsiranana na ratsiraka otry ratsiraka raha matetika anao saina mitondra telo le hoe président surdoué taty Afrika nisy ny raky tsara nataon'ny président Zafy Albert de misy ny photo de famille de misy ny raky tsara ihany koa azo ny président Marc Ravalomanana de misy ny raky tsara azo ny président Rajaonarimampianina nisy zao fotoana président Rajaonarimampianina mivady niaraka naka sary tamin'ny Barack Obama ohatran'izany ange le raha fa tsy hoe nahazo kabary pipitran'ny Nations Unies ianao de afaka naka sary ianao de mieritreritra fa ino ny communication de tena tsara fandraisana be mihitsy anova tsara mihitsy ny resaka environnement politique sy ny rehetrarehetra mihitsy satria niara-naka sary tamin'ny Biden mivady non fomba ny rehetrarehetra zany ary azo ny rehetrarehetra tao zay azo na nahazo na hahazo laya fanasana ataoko amin'ny lasa ankehitriny ary noavy le izy satria hiafika zany tamin'le février 77 mahiny rina de nataoko am'izay le izy zay hahazo na zay azo na zay nahazo an'izay sary izay de tsy mahita ianao hoe any firenena hafa oeraoerana ve zany de tavy ny sasana anaovana récupération politique manko le izy hoe tena ny Amerikanina zany de tena zao mihitsiny de mba mahay antsika amina resaka communication tsika moa tsy hiditra ntsony an'le département communication am'le hoe resaka kabary nisy olona satsy nisy olona tsy miditra am'izany tsika fe fantondrantsika teto le izy nivady kabary samihafa zay nataon'ny filoham-pirenena fa rehefa jerevantsika koa aloha le izy verena an'izay le izy faly le kabary tamin'ny 76e session iny alohan'ny andraisantsika andrina le inona nitovizany le kabary fahenina amin'ny fitopolo sy fahafito amin'ny fitopolo satria efa nentin'ny professeur Todisao Andriamampandry teto zany fanazavany zany de tamin'iny kabary iny ihany tamin'ny heritaona no mitovitovy an'le kabary tamin'ny titonty miresaka Ilze Pars izy miresaka zava-bita izy teo ny nazy indray nyresany hoe na vita hôpitaly na vita io le izy allocution du président Rajoelina izy à la 76e session 76e assemblée générale de l'ONU de singasingany kely fotsiny le izy faly afahantsika miresaka amin'izy akisany kely le sary anankiray ty ao miresaka ny tantaran'ny Covid-19 ny crise de ny tantarany le hoe tena miezaka be mihitsy le fanjakana de io hitantsika io nandresahana anatin'le izy le chef d'état ozy izy ainsi fait savoir que cette pandémie n'a pas freiné les efforts entrepris pour rattraper le retard de développement de Madagascar et lui de citer entre autres la construction de CSB hôpitaux manara-penitra à travers les pays les stades gymnases autres infrastructures sportives ainsi que l'instauration de l'académie des sports de haut niveau, la construction de la nouvelle ville Tanamasoandro, la construction de logements sociaux, les projets en cours de réalisation relatifs à la modernisation du réseau des transports en commun dans la capitale. De tamty no vainkely le izy de mbola ntantaray any izy nanao stade nanao resaka hôpitaux nanao resaka lalana nanao resaka barazy nanao RN13 nanao RN10 manao RN44 anao na vita nitokana ny RN5 de nanao ndray izy le inona ndray nanao an'lay autoroute mitovy daholo le endriky le kabary fa namboamboarina kely fotsiny le izy nda oararina soratsika faly nandevaniny aloha zany fa ny tia namafisana fotsiny momba zay de zao hoe eo amin'n'ity resaka hoe fiara-miasa amin'ny any velany ity raha miresaka hoe Amerikanina aloha isika efa voapirofy teo zany
fa le niarana kasary tamin'ny président Biden sy ramatovadiny tao amin'ny American Museum of National History tao New York de tsy ny filoham-pirenena malagasy mivady ihany fa mifandimby zay le izy fa tsy ny filoha malagasy ramatoa mialy ihany akory no niarana kasary tamin'ny filoha amerikanina mivady teo fa mifandimby zany hoe couple présidentielle anisany ary zay ny tokony communication nalefa anisany zay ny tena marina ka anisany nasaina ary niarana kasary tamin'ny filoha amerikanina mivady ny filoha malagasy mivady tamin'io 2 septambra 2024 io fa nisy ny filoha hafa ihany ko izay niarana kasary tamin'ny filoha Joe Biden mivady ohatra hoe ny filohan'ny Gabon Ali Bongo sy ramatovadiny ohatra hoe ny filoha Comoriana sy ramatovadiny reo moa zany ny aty Afrika fa mbola nisy BDB ihany ko niarana kasary tamin'ny président américain Joe Biden mivady zany tao amin'ny American Museum of National History tao New York. Zay le izy dia ny zavatra ohatrany reny araka ny efa nitenena teo hoe efa fomba fanao reny tompoko na hoe tradition reny fomba malaza azy efa tradition reny ka raha io zany no entina hoe loloavina amin'ny resaka communication satria mantsy rehefa nojerena zany ny fomba izay fitaterany eo anivon'ny communication teo amin'ny présidence eto Madagasikara zany amin'iny lay afakatsary nataony filoha amerikanina sy ny mivady sy ny filoha malagasy mivady iny dia avotra ao zany de hoe tena midika mihitsy reny zany fa tena États-Unis dia matoky ny fitantanana eto Madagasikara ary dia tsara ny fiaraha-miasa tena mety tsara mihitsy sy ny sisa dia États-Unis dia lazaina fa hoe partenaire stratégique anisan'ny fiaraha-miasa amin'izany ohatra raha ny tao anatin'ity fitondrana izay régime ihany rajoeliny ity any hoe fanampiana ny any amin'ny faritra atsimo ny eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana ny resaka reny sy ny zaza resaka rano fisotro madio sy ny sisa ary akoatr'izay dia tsara ny fiaraha-miasa mpamatsy vola anisan'izany ohatra ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI izay efa andefa indray zany zao ny vola mitetina hatrany amin'ny 1.7 tapitrisa $, 31,9 millions de dollars amin'le hoe fonds élargi de crédit zany na ny FEC dikan'izany dia manga ny lanitra eo amin'ny fiaraha-miasa amin'ny mpamatsy vola eo amin'ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara amin'ny États-Unis. Zay zany le communication alefa ny anivon'ny fitondrana. De communication ohatran'izany no aparitaka any amin'ny radio-pirenena sy any amin'ny fahitalavy-pirenena. De communication ohatran'izany no eny any ambanivohitra rehetrarehetra satria voafe ilay fitaovan-tserasera raha resaka sika hoe radio sy television. Fa zay ve za tsy miteny hoe diso zany fa zay ve ny feno zay ny fanontaniana izay ve ny feno izay ve ny tena malaza ny tena zava-misy marina de eto ary tsika le mitondra amin'ny fanazavana fameniny zao le izy araka ny efa nitenenina teo efa ela be tompoko ny Amerikanina no niarany asa tamin'ny Madagasikara efa hatrany amin'ny repoblika voalohany nisy foibe ny nazany teto Madagasikara so de tsy fantatrao zany naza zany foibe fandiniana ny any ambony tsy takamaso any nisy foibe an'izany teto fa rehefa niova amin'ny fitondrana tsisy repoblika voalohany tsony dia nofoanana nisy ihany ko ny fiaraha-miasa be dia be ohatran'ireny le hoe AGOA reny zany zao tamin'ny andro président Marc Ravalomanana ihany ko fanoranan'entana tsy misy ava makany États-Unis George W. Bush ny président américain tamin'izay raha tsy diso ny fitadiko zany fiaraha-miasa zany ary firifiry ny orinasa teto Madagasikara izay nahazo tombontsoa tamin'izany AGOA zany
fa voaraikitra ny 2009 tonga de nitapahan'ny amerikanina ko ny amerikanina nga milalao aminao zany fa maninony zany no mitranga nen'ny amerikanina tompoko de tsotra raha miara-miasa amin'ny firenena anankiray izy a dia atsao ny demokrasia zay nen'ny amerikanina zay ny lesona lehibe fa tsy hoe ianao zany any de hoe miara-miasa amin'ny amerikanina zao zay tena mangany lanitra eo amin'ny Amerika sy Madagasikara tadio tsara fa fantatry ny any États-Unis daholo ny zavatra miseho eto izy ane manana ambassadeur eto États-Unis ary raha antany président Joe Biden hoe manahoana ny fanajana demokrasia raha zay fotsiny raisina ao Madagasikara dia ny antaniny voalohany ny antaniny departementa amerikanina amin'ny resaka ohatra hoe ny fiara-miasa amin'ny any velany voalohany de tsy antany mihitsy izy mipitondra fa ny antaniny de ny ambassadorny eto Madagasikara na ny mpanao gazety zay no antaniny ary so anao mieritreritra hoe tsy fantatry ny amerikanina ny tena zava-misy eto reny taremarika be deaibe reny tsy nety Madagasikara reny mamoaka an'ireny taremarika mamenatra reny fa ny fikambanana iraisam-pirenena ny mamoaka an'ireny vazaha mamoaka an'ireny resaka fanajana zon'olombelona resaka kolikoly resaka hoe fiainana maha-olombelona resaka ny tahampahafatesan'ireny eo ampiterahana resaka tahany fanaovam-baksiny tamin'ny fiarovatena amin'ny covid mba firiny antsika hatramin'izao misy toerana eto voainga kely eto Madagasikara 1,1 kely fotsiny ny tahany fanaovam-baksiny zany fantatry ny olona any velany ka raha hoe resaka hoe aton'le hoe fiarahana mangasara ny président amérikany tony rehefa resaka tradition reny tompoko zay zany no mela mazava tsara amintsika so mantsika mety taitaitra hoe de ahoana zany tsisy hoe de ahoana fa ny marina foana raha hoe fiara-miasa Madagasikara tamin'ny États-Unis zany efa naharitra fotoana maro zany ary amin'ny endriny PDB piscor hoe agoa hoe sinsisa dia teo ny régime président Marc Ravalomanana teo ny régime président Ayery Rajaonarimampianina efa nisy fiara-miasa tamin'ny États-Unis ihany koa nandritran'ny régime antaritiny président Ayery Rajaonarimampianina sa hoe ny tany aloha zany tsy nanao ininona mihitsy fa nanomboka tamin'ny 2019 ka hatramin'izao 2022 zao ihany no hoe nisy ny fiara-miasa teo amin'ny États-Unis sy Madagasikara diso be mihitsy zany ary ny amerikanina na ny firenena any ivelany any ohatra hoe misy fiara-miasa bilateral zany hoe fiara-miasa ny firenena samy firenena ohatra zany zao fiara-miasa ny États-Unis sy Madagasikara raha miara-miasa amitsika tompoko États-Unis tsy ny mpitondra fanjakana ny ao andohany fa ilay vahoaka malagasy mahantra zay ny ao andohan'ny olona rehefa hiara-miasa amitsika zay ny ao andohan'ny olona ary zao foana nyfantinina hoe ireny fanampiana ireny eto mantsy zao de hoe fiara-miasa amin'ny États-Unis de tansaina hoe ny am'izao fotoana zao zany hoe fifanarahana amin'ny resaka hoe fanampiana ny any atsimo resaka fahasalamana resaka reny sy ny zaza raha fisotro madio zany ny fiara-miasa amin'ny États-Unis hitantsika zany any amin'ny hoe ny fomba fitaterany mpitondra fanjakana zany ny fomba fiara-miasa amin'ny États-Unis fitatarany zany fa zao ny fanontaniana tena tonga any ambilan'le gasy ve le fanampiana ataon'ny any ivelany na fanampiany États-Unis na fanampian'ny Alemana io na fanampian'ny Banque mondiale io na fanampian'ny FMI io na fanampiany izy io tena tonga any ambilan'le malagasy ve ireny fanampiana efa be deaibe reny efa tsy fantako tsony hoe ohatrinona na ohatrinny reny zay ny tokony azavaina mazava tsara fa rehefa azavainao zay de feno tsara ilay fampitam-baovao feno tsara ilay vaovao fa ty vaovao tapany ty le atosaka any voaka malagasy ty satria mapetipety n'le fitondrana le information de zay mapetipety ihany no alefa fa le fanontaniana goavany hoe firisan-jato n'ireny fanampiny reny no tonga any ambilan'ny malagasy zay le izy ary rehefa manampy amin'ny malagasy ny olona rehefa miara-miasa amin'ny malagasy de ilay vahoaka malagasy mahantra no ao andohany fa tsy ilay mpitondra zay de
eto misy fanamariana kely fotsiny namana faniry satria efa miresaka an'izay tsika fa amin'ny ankapobeny zany tokony efa azava amin'ny mpanaraka amin'ny miara-manonja ny momba an'izay satria mantsy sasa mietrehitra hoe resaka diplomatie internationale tsy hainay zany manana zo afantatra an'izany ianao io le mpiasa tany amin'ny tambarinay any Ambatondrazakany zany zao de mahafantatra izy hay ve ohatra an'izany ty zavatra ty ty ohatra anankiray fotsiny satria miresaka faramasa amin'ny any velantsika ao Tomasinao misy toerana anankiray antsoina hoe Tahiti kely tsy haiko rehefa hitan'ny namana faniry zay any le filomanoza laibe any ary amoron-dranomasina ry zay Tahiti kely zay any akaiky ny Darafify de any amin'io toeran'io misy CSB misy CSB any de filazan'ny olona any moa hoe hôpitaly rehefa hoe toeram-pitsaboana de lazain'ny olona hoe hôpitaly fa le izy CSB dina zavatra nitranga ho ianao fiara-miasa amin'ny any velany io resahako nisy problema zany atao hoe tsy nalo jiro de tapahana ny jiro nongotana mihitsy hatramin'ny compteur de akoatr'izay nisy hoe misy tany zany hoe misy tompony akaiky ny toeram-pitsaboana zany dia misy fatra zany voafefy de lasa zany tsisy lalana makao am'le toerana ny jiro tapaka fa tsy nalo jiro tsy ny dokotera koa ro mandony ny vidin-jiro tompoko fa anjaran'izay tompona andraikitra ny mandoha an'izany nefa le izy toeram-pitsaboana de iny aloha efa problema le lalana miditra efa problema satria nisy namefy de akoatran'izay ihany koa zany nisy fitaovana izay fitehirizana vaksiny tsy haiko inona moa ny anaran'ireny misy fitaovana fitehirizana vaksiny dia mandeha amin'ny panneau solaire zany le izy de hoe aparitaka de eo amin'io toeram-pitsaboana koa tokony hoe ahazo an'izany de nisy olana nitambatambatra zany nanoloana an'izay satria lasa ohatran'ny hoe tratran'ny fairano zany le toeram-pitsaboana sady tsisy diro tsisy lalina fa nisy namefy ny fitaovana hitehirizana vaksiny tsy tonga araky ny fotoana tokony atongavana asa moa zany zay rehefa tonga nefa ny teny ilana an'izany zao tamin'ireny le zao mantsy efa tsy de misy piresaka tsony ty resaka vaksina corona ty ohatrany efa mangina nefa mbola misy marary n'izany zao amin'izao fotoana zao de lasa sahirana zany le toeram-pitsaboana le CSB zany lasa sahirana de zany ve tompoko ny zava-misy de tsy hovahana nefany toeram-pitsaboana iza no miezaka namaha zany satria hoe tena sahirana le vahoaka zany de hitsabo tena amin'le CSB nefa tsy afaka niditra tsehatry Marie Chantal niditra tsehatry Marie Chantal izy Marie Chantal ny namana faniry solitena banky iraisam-pirenena eto Madagasikara izy no ny teny niditra an-tsehatra izy no ny teny hoe vao ny olana lasa niantso an'izao hatrany amina tany amin'ny gouvernorat tany tany amin'ny ministera zay voakasiky le fanalana compteur le lalana tapaka sinsisa le resaka iny ty le fitehirizana vaksiny Marie Chantal niditra an-tsehatra de tsy menatra ve tsika am'izany hoe solitena ny banky iraisam-pirenena no mandray andraikitra amin'ny famahana zahatra manala baraka satria maninona le vahiny zany malahelo n'lay malagasy malahelo atao ty fanampiana rehetrarehetra ty ka atao zao ka zay olana atao hoe madinidinika ty no manakana n'lay vahoaka malagasy tsy ho voatsabo ary rehefa tsy voatsabo le malagasy de misy maty ny sasany mety ve zany de i Marie Chantal ny lasa nandeha zany miezaka mamaly eo la mitelefona tsy allo ahoana ny anina an'ity avao ty ndana ny tany io any raha tsy mihinonareo ndana ny tany io any fa zany no zava-misy zay ny momba n'iny namana fanirika angamba mazava amintsika izay fa le resaka tany Tahiti kely teo moa atsetsatsetsatra satria tsy maintsy tenenina zavatra ohatr'izay ilaina daholo ny fizaram-baovao ary izay no anaovako ity fizaram-baovao ty ihany koa zany satria nyresaka momba ny Stanley Marvelo ateo na istana moa zany zay nahazo fiantsoana nanomboka tamin'ny alarobia de avy eo ny alakamisy dia nentina teny anivon'ny zandary tonga teny dia nisy ny fanagazana ny findayany ny ordinateur indrindrandrindra ny unité centrale satria ao anatin'ny unité centrale moa zany tena miasa zany fa le écran iny moa zany amoahana an'le asa zany
nanomboka teo zany a raha ny vaovao samy hafa dia tsy afaka mifandray tamin'iza i Stanley Ramarvelo satria dia tsy teny aminy a ny fitaovana na ny findayany a na ny solosaina sy ny unité centrale dia nieritreritra ndrehetra fa ho anisan'ireo anaovana fanadiadina am'izay i Stanley zany satria de hoe misy an'ilay compte fake Stanley Ramaro iny no antony zany a etsona azy teo anivon'ny cybercriminalité ny zandary eny amin'ny tobra tsy mandrafa de nivoatra indray le raha misy hoe rano mangotraka satria misy an'izay compte rano mangotraka zay ihany koa zay masisika amin'ny fanehoan-kevitra ary somary miteniteny tsy de tena mahafinaritra zay ihany le fomba fanehoan-kevitra zany amina teny tsy de tena hoe mahazatra ny malagasy zany de ny famafo eo zay compte fake Stanley Ramaro zay sy hoe rano mangotraka ny heverina zany fa hoe Stanley ve Ramarvelo zay tena tompony compte la izy États-Unis no Stanley Ramarvelo fa le compte hafa zay fa nanaova fanamarihana ary eto foana zany le hoe Stanley Ramaro io de fa nanaova fanamarihana fa tsy azy io fa misy mampiasa ny anarany zay misy manafoy fotsiny hoe Stanley Ramaro fa tsy le Stanley Ramarvelo le anarany tena anarany de misy mampiasa ny sariny ary ny tanora tiako Madagasikara verimberiko foana hoy de victime am'zany ary efa victime am'zany fisantohany zany atramin'ny filoha maro karavaly mihitsy aza de nanomboka tamin'izay fotoana zay zany mandraky ty androany resahantsika ity de mbola tsisy aloha zany fanadihadiana an Stanley Ramarvelo zay voatazona eny amin'ny toby raha tsy mandrava zandarmariam-pirenena de mbola ao izy am'izao fotoana izao ary mivezivezeny ny fianakaviany sy ireo namana mpiara-mitolona zany fa ny manahirina anatin'izao raha zao dia misy manao fanamarihana samihafa rina ny amin'ny hoe mbola mahazo afatra miafina avy amin'ny Stanley Ramarvelo de gaga ndretraka Stanley raha tsy mampiasa an'le iziko de iza zany no mampiasa an'ilay compte Stanley Ramarvelo zay mandefandefa resaka mandefandefa afatra hatramin'ny zokony dia bloqué tsy afaka mifandray an Stanley Ramarvelo iza no ny bloqué am'izay hoe tsy fahafahan'ny zokony miresaka am'izay zany tena manahirana ao anatin'izao raha zao an'ilay fomba fitazomana zay 7 na 7 lasa lava be izy am'izao fotoana zao ka raha mieritreritra zany eo anivon'ny cybercriminalité ny hoe manao investigation na fanadihadiana lalina mba hitana marina mety hoe Stanley Ramaro na rano mangotraka zay compte fake manahirana dia mba tokony isy any présence ny mpisolo vava avocat na ny fianakaviana amin'ny zay mety ho tsy ambaratelo na amina fitaovana maro samihafa zany satria ny fanahina anatin'izao raha zao de hoe sao hitombondray ny endriky ny vesatra sy zay mety ho fanenjehana hafa zay mahazo an'ity tanora zay papaneno lakolosy lanceur d'alerte ity zany ny zava-misy resahantsika mihitsy ao anatin'izao fandarana zao de mila mailo zany rehetra zay mahazo afatra avy amin'le compte Stanley Ramarvelo fa tsy Stanley mampiasa an'io satria tsy eny an-tanany ny findayana ary reo solosaina rehetra ahafahana miasa zay nampiasainy mety taloha tany anovy ny tokantrano miaraka amin'ny fianakaviana de tsy eo aminy donc iza mampiasa izany petraka amin'ny fanontaniana hoetsitsika zany fizaram-baovao zany satria mahazo an'izany fizaram-baovao samihafa zany sika de mba tiatsy koa horzarainy zany mba ahafahany rehetra mandinidinika ao anatin'izao raha izao mino isika fa mandray ny andraiky ny tandrify azy ny mpisolo vava ny Stanley mino isika fa mandray ny andraiky ny tandrify azy koa ny fianakaviana sy mpiara-mitolona ary tsy mamelo irerenkona na sy tiana ao anatin'izao raha zao ny antoko-tiako Madagasikara efa njoroany sy olomavamboaka sy ireo mpiara-mikatroka rehetra izany ary mbola ijoroan'izy ireo zany de mba te ame an'izay fankahirezana ho an'ny Stanley sy ny fianakaviana zany isika miatroka izao ady mafana zao fa zao no endriky lay hoe akanosano zao le endriky lay hoe terrorisme d'État ka misy singasingan-javatra kely miodina any ambadika rehetrarehetra any mba ahafahana mitondra fahampiororona ka tsy ahafahany rehetra mihetsika ka na ny zo isam-batan'olona aza na ny fahalalahana fototra resahany lalam-pandrenana ara dia tsy afaka ampiasain'ny sarangan'olona sy ireo vondrona samihafa noho zay hoe fampitahorana zay noho zay hoe fanaovana mizana tsindrinila zay démocratie à 2 vitesses 2 poids 2 mesures ao anatin'ny fampiarana azy tena mampalahelo le tranga
horesantsika eo zao zavatra ray ity rehefa aveo fa miandry ny député Zeritsika zay ara-dalana amitsika hiditra hiaraka amitsika eto satria hanazava adevitra raindray député Jery Randriambolainy satria misy zavatra hoa efa mandeha le fanjakana malipahefana azy zay de efa mandeha mandady izy miazakazaka manko fa tsy hoe mandady efa miazakazaka izy de ny hafa zany tiany andady fa izy miazakazaka de porofona amitsika zany toetra ny fanjakana zany izy afaka miazakazaka fa ny hafa nasay mandady mba tsy araka ny diany amlay azakazaka lipahefana azakazaka 2023 de bloqué ny daholo ny fomba rehetrarehetra am'izay force politique everina fa hanao contre-rapport aminy everina fa izereany rapport de force aminy satria ny tadiavin'ny communauté ny tadiavin'ny sehatra iresa-pirenena dia ny rapport de force sy fahafahana mampiseho am'izay hoe légitimité goavambe zay zany ny zava-misy am'izao fotoana zao de hoporofotsika eto efa miporofotsika foana moa zany hatram'izay fa hoporofotsika eto le hoe le fanjakana te hiazakazaka de ny hafa nasay mandady fa zany zavatra za mihitsy no fietsika le fitondram-panjakana am'izao fotoana zao izy miresaka fa misy ny demokrasia izy miresaka fa misy ny fahalalahana izy miresaka fa hoe eto Madagasikara ane de miaino ny rehetra zay fa tsisy hoe manana fanasokajina manokana am'zatsy na am'zaroa fa hafa lazainy vavany hafa ny ataon'ny tanany nefa horesantsika daholo zany rehefa aveo zay ny fandehan'zany raharaha zany ary ny solombamboaka atsika na Jery Randriambolainy na Alain Ratsimbasafy de hitondra fanamarina zay miaraba député Jery. Ya miaraba namana faniry dia miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy rehetra na ny hafa any ivelany ny any eto toerana ihany koa reto dia miaraba manokana ny vahoaka Navaradrano zay manjoy zao fandarana miara-manontsy zao ndray. Député Jery efa betsaka ny zavatra nyresahana teo fa reny moa ataontsika hoe fampidirana taridresaka fandaliana na fizaram-baovao fa mbola mitoy nefa ny fanadihadihana sy fizaram-baovao am'ty tapany faharoa ty tapany fahatelo ndray député Alain Ratsimbasafy vao fiditetsy am'y district Antsimorano miaraka amitsika fa misy vaovao tahaka zao le matosolombavambahoaka tamin'ny faran'ny herinandro teo zany dia notolorana moto ny ben'ny tanàna ao anatin'ny district ny Diana ny atao hoe Diana faritry Diana dia Diego Ambanja Nosobe Ambilobe ireo mitambatra zany tsy ho le izy faly zao tonga de reto sary mipetraka reto ny tadiavitsika reto zany asany amin'ny empolo mahery any safiry nisan'ny reto ben'ny tanàna ao anatin'lay mihoatra kosa mihoatra maro be mihoatra le ben'ny tanàna ao anatin'lay faritry Diana de araka ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena satria misy ben'ny tanàna vitsivitsy ony ny resaka tamin'ny filoham-pirenena de nampanantena ny filoham-pirenena Iany Rajoelina zany fa ame moto dia ny VP-ana ny Assemblée nationale zay filohalevitry ny TGV ao Tsiranana no namiany lista amin'ny alalan'ny filoham-pirenena de reto menjaika tsara amin'ny akanjo orange reto lay ben'ny tanàna eo ambony le moto zany le moto surtsika fa volam-panjakana vidianana azy fa tsy volan'ny orange mbola adevitra hafa iny de kakasy talanjana ihany député Jery aminy hoe finona mampiazakazaka andreo olona reto finona mahataitra tampoka heritaona mialohan'ny fifidianana no misy fizarana moto misy fametrahana sefokotany ho resantsika eo zany rehefa aveo député Jery raha misy azonao ambara satria actualité ty vaovao anisany niazakazaka tamin'ny faran'ny herinandro teo. Marina tokoa namana faniry satria raha ny zavatra misy naseho tamin'ny sary teo de tena hoe fizarana moto ho an'ny ben'ny tanàna rehetrarehetra tamin'ny faritra avaratra iny ho an'ala izy tsy ratsy le fizarana fa mametra-panontaniana nefany satria tokony tamvo hoe vao mipetraka ireo ben'ny tanàna ireo no nomena fitaovana iasana ary nanana an'ireny fitaovana ireny ben'ny tanàna tamin'ny fotoana nalany azy teo amin'ny commune misy azy
mety mbo be dehibe ny asa vitandreo be ny tanàn'ireo fa aty amin'ny fiafarany mandahy no tolorana moto izy ireo ary nareo be ny tanàn'ireo raha de misalotra ny akanjo orange daholo izy retrarehetrareo de zany retrarehetra zany de mampetram-panontaniana ny antony de tena hoe efa fiomanana sahady amin'ny fiatrehana ny fifidianana amin'ny 3 tsy azotsika lavo zany tsy azotsika hoe hoditsitsy zany zavatra zany satria efa fiomanana efa propaganda ary ireo zany de anisany hoe efa omenandreny fitaovan'ireny reo be ny tanàn'ireo hiasa andeha hiatrika an'izay fiatrehana amin'ny fifidianana amin'ny 2023 zay ireo zany omena ohatra zay koa natao tamin'ny fitondrana teo aloha tsy hanonona an'izay zavatra fa zaraina an'ireny moto reny de mandray daholo ny olona rehetrarehetra zay tena mpitondram-panjakana hoe jereo ihany aloha fa zavatra efa nataony teo aloha ary tsy nahitana fombiazana izay zavatra zay de tokony mieritreritra ihany zany ny zavatra tokony ho atao amin'izao fotoa zao de tokony hoe ahoana no avon'reto vahoaka malagasy reto any zany amiko ny lara-pahamehana fizarana fitaovana ho amin'ny be ny tanàna efa tsy fotoana tsoa zao efa tokony zay be ny tanàna ho avy eo amin'ny manaraka no zaraina an'ireny fitaovana ireny fa tsy be ny tanàna folany mandahy amin'ny heritaona de izay zany no anisany hoe vola very fotsiny satria reny be ny tanàna ireny ve azo antoka fa tena mbola iveriny eo daholy zay aloha baraingo zay zavatra zay fa matoa zany mety miroso amin'izay mifanjakana na miroso amin'izay reny be ny tanàna zay zaraina moto zay efa mety misy fampanantenana nomena anazy ihany keo efa mety misy zavatra atokisany efa ho tafaverina izy de miroso izy amin'izay hoe fangalana an'ireny moto reny izy koa moa amin'ny lafiny anankiray mety tsy afa manday satria raha vao manday eo anao de mety zavatra hafa ny azo anao de aleo mandray aloha ary tsy omena tsindreo be ny tanàna sasany zay mety mieritreritra ny tsy handray andray satria mandray ny rehetrarehetra izy revy ny andeha hiavaka eo de miroso amin'izay fandraisana an'ireny fitaovana reny koa reny be ny tanàna sasany reny ny tena moa solom-bava-bahoaka de tena mampantany tena ny olona tena manontany any tena mihitsy ny hoe or député fanjakana milaza fa tsy manam-bola jerevana sosialy mbahoaka député fanjakana milaza fa tena hoe sahirana ny firenena fa maninona rehefa tombotsoandry zareo ve de mahita vola izy hividanana moto anaovana foto-drafitra asary fa tsy misy mihitsy ve le mba fijerevana manokana ny resaka sosialy mbahoaka ny resaka fiainan'ny vahoaka na aty amin'ny resaka fampidirana mpianatra ary teo de tena mampalahelo ray aman-dren'ny mpianatra ireo tena mampalahelo satria tsy misy tsony ny andoavana droit na eny amin'ny DPP na eny amin'ny CG na eny amin'ny lycée andoavam-bola daholy ny fitaovana etsy andaniny azy tsy takabola tsony ny vidiny ny droit efa tsy voalovola de tena hoe be dehibe ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana zao no tsy mampianatranatra tsony aiza indray zany ny fitombon'ny atao hoe fahasahiranany vahoaka malagasy atsoatsy aiza indray zany be dehibe indray iverina any amin'ny teny teo aloha indray zany tsika hoe be dehibe indray zany no atao hoe olona tsy nianatra eto amin'ity firenentsika ity ka mametra-panontaniana mihitsy ny teny atao hoe ty Madagasikara ty ve tena natao ahantra natao ampahantrana ve sa natao ahantra sa fa tena voaozona mihitsy ny vahoaka malagasy iainao anatin'izay fahantrana zay raha tsy tenenina reny tsy fandrimpalemana reny raha tsy tenenina reny atao hoe tsangan-javatra etsy seroa reny de tena hoe efa tena amin'ny kristiana de atao hoe tanteraka mihitsy ve ny anaty baiboly tonga mivalana retina isan-karazany tonga ny rety mandreny rivo-doza sy rioloza voajanahary rehetrarehetra io ka mila mieritreritra mpitondra amin'izay rehetrarehetra zay fa tsy hoe ny vahoaka ny te ahantra na ny vahoaka ny te hijaly fa io tena hoe miankina mpitondra fanjakana no mampiadana ny vahoaka malagasy na izany na tsy zany de eo ihany koa ny reny fanoloana an'ireny se fokotany reny amin'izao fotoana zao tena manerana amin'ny Madagasikara tompoko ny fanoloana se fokotany inona ihany koa zany ny dikan'izay zavatra zay raha ny zavatra hita amin'izao fotoana zao zany de tena hoe miroso any amin'ny hoe paikady rehetrarehetra ny fitondrana amin'izao fotoana zao mba hiverenany eo amin'ny fitondrana indray nefa zavatra iainan'ny vahoaka efa izao tena hoe mety mampatahotra azy angamba amin'ny fomba atafaverina azy eo de manao amin'ny fomba rehetrarehetra izy hiverenany eo zany
de atao ny fanambatambazana be ny tanàna rehetrarehetra io tsy afenina namana faniry fa na ny be ny tanàna rehetrarehetra Davakadrano ary de tena fa misy fikambanana mihitsy am'izao fotoana zao fikambanana mihitsy fiba fikambanana be ny tanàna Davakadrano reny zavatra reny nefa zany rehefa manontany ianao inona moa zany le tena tanjon'le fiba ao anatin'le fikambanana ampandrosoan'ny commune rehetrarehetra Davakadrano ve sa inona fa miparangy no mipetraka am'izay fotoana zay satria tsy hiteny anao zavatra marina izy zay moa tsetratsetra tsy aritra fa nytinamba reto hoe reto fanolonana nreto sefokotany sy tompona ndraiky mpanjakana eny fotony rehetrarehetra reto anisan'izany be ny tanàna de tena hoe mampahapetram-panontaniana mihitsy hoe inona zany ny zavatra tena omikonokononao namana faniry inona ny zavatra tena omaninao satria raha ny zavatra misy am'izao fotoana zao de tena hoe miroso am'zany fanoloana sefokotany zany ny lehibe ny distrika sy ny amin'ny ministera ny intérieur misy ihany koa nanao fanambakana ny SMM raha tsy diso hoe ny syndicany mpitsara de hoe tena tsy hanao an'izay izy aloha zay atao hoe fanaovana copie faux be zay mba afana miroso any amin'ny atao hoe anaovana karapanondro ho an'ny olon-dehibe manokana de rehefa nisy namana nefa nandeha tany amin'ny faritra avaratra iny sy ny rehetrarehetra any tena mandeha le jugement supplétif zany am'izay hoe fanaovana copie faux be zay ka eo no tiako ametrahana fanontaniana namana faniry hoe aty ve hafa ny lazainy aty amin'ny syndicat fa any ambadika any misy manao ihany le faneriterenako nge tsy lozan'zay de zay zavatra zay no mila raha maso mila jerevana manokana satria raha ty amin'ny fohy be no manakana nefa ny any ambadika manao zavatra tsy mifanaraka ny petit fotony de mametram-panontaniana foana zany zavatra rehetrarehetra zany na koa araka le teneninao tao hoe aty ve mangina fa any ambadika any misoko miadana ihany le fomba fiasa zany zay atao hoe araka le lazainao teo moa hoe hafa ny lazain'ny vavany hafa ny ataon'ny tanany zany rehetrarehetra zany tena mila jerevana manokana fa raha ho anahy manokana namana faniry dia mba tsy isiny nitsangan-davatra ohatr'izao ary mo anisan'ny tena hoe sarotra ho an'ny mpitondra fanjakana ny ainaiky an'le fikaonandom-pirenena nefa fanetretena kely fotsiny de mety ahitantsika fahasoavana ahitantsika soa ho an'ity firenentsika ity satria raha ny zavatra misy am'izao fotoana zao no entina andeha hiatrehana ny fifidianana amin'ny herintaona za miteny aminao fa mety hanahirana tsy mpanohatra na mpanao politika intsony no andeha sanatriavina andeha hiady an'io sikirotana amin'io fa le vahoaka mihitsy hoe olona efa nampitondra faisana anay ve mbola hiviry reto amin'ity fireneny ity hitatana an'ity fireneny ity be dehibe ny vahoaka am'izao fotoana zao fa tsy mankatao zao fotoana an'izao tsony tsy tsika nytaiky anakihana zany rehetrarehetra fa tsika miserasera anatin'le vahoaka reny ihany koa de zay no ahitantsika n'le hoe azao zany ny tena zavatra misy marina eny amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra eny ka zany rehetrarehetra zany mametram-panontaniana hoe ny fanjakana ve de tsy afaka mihitsy hoe andao aloha hiresaka andao anao andatabatra boribory ary eo tsika mahitan'ny olany vaolana rehetrarehetra entitsika hiatrehana an'izay fifidianan'izay mariana eto tena tiana mariana ary tena mafisina no hoe tsy fiaraha-mitatana amin'ny dedavin'ny mpanohatra na ny RMDM na ny tiako Madagasikara fa fanamboarana sy fanitsina ny zavatra rehetrarehetra na any amin'ny inona moa zany ny ambaratonga mpahefana zay mikirakira ny fifidianana na ihany koa eny amin'ny sehatra rehetrarehetra zay atao hoe mety voakasika zay zavatray fanamboarana an'ireo zavatra ireo zany notakiny ny mpanohatra de zay no antony angatahana sy hietsona an'ireo olona rehetrarehetra zay tompony nandraikitra voalohany sy tokony hiatrika an'izay fikaonandoha zay ny anapitsika azy fotsiny angamba anatin'izay fanazavana zay Andriamatoa Solombamoaka de ny aminy hoe le izy ania raha ohatra ka aminay-pony lay filoham-pirenena le izy eto manko manahirana hoe volam-panjakana sa volan'ny filoha fa le izy zao mahafahafa be mahita an'le mianjaika volon-d'orange lay be ny tanàna mandray an'le izy de ohatrin'le hoe voatokana ho an zareo le izy l'orange tena marina zany de nefa le izy zany mba tokony apetraka ihany le minimum kely le honnêteté kely le intégrité le sincérité hoe
volam-panjakanty noho izany le retsy aza mba manao akanjo lorange aloha ianareo fa mba aseho kely ihany le fisina neutralité fa vao mainka ilay izy ohatrany hoe gaspiena makany amin'ilay TGV akany an'le irmar IRD IRK zany le volam-panjakana de zao ny olana député Géry Randriambolainy lasa ohatran'izao ataon'ny olona any mitsinjo zao le exploitena n'ilay loko volomboasary tena zavatra heverina tsika tsy miteny hoe tsisy dikana fa la zavatra faran'izay madinika aza de lasa misy miexploite le izy satria ny sasany koa mba te hiseho satria io azakazaka ambany vanony io korsakapsily ny heverin'le ato anatin'le fitondrana sy le zareo samy mpiaradia aseho amin'ny filohan'ny repoblika sy mpiaraka rehetrarehetra de miseho am'izao endriny zao le izy nga sénateur nitokana teatezana de alefa ny sary faly amintsika eo ny sary mialatsiny fa mifamadika tamika koa le izy mialefa ny faly eo le sary de ohatran'izao nylanjaina mihitsy nga sénateur de rehefa nylanjaina izy iny tsy diratsika am'zendriky ny firazanany ihany am'izay oety hoe manana ny fombany izy tsy mampanina anaran'izay fa ity tompoky le tetezana zay nitokanana tany mitsinjo tany de zao zavadrao anie mba mahamenatra ihany ianao manao an'le akanjo orange ianao nde hitokana zavatra ohatran'izao marina te ampiseho ianareo amin'ny fitondrana hoe mahavita zavatra miasa mais quand même mba zavatra afaka nampiriprima tany ambadika tany rehefa manao asa ohatran'izao député Géry fa fantaka ihany mba nahavita tetezakazo ohatr'izao mba tetezana beton etro mivita mitody le izy tsy mba mampanina ge député Ramboasalama Emile koa namboatra tetezakazo ohatran'izao ho an'ny poniny boribory tamy fahavatra fa zao le izy ohatry ny heverina fa asa normal fotsiny le izy mba mila azo tsara amboarina ny tetezany vaoka epitany fa ity le tetezana tsy beton akoriny rehetrarehetra afaka manao azy de nanaovana fihetsiketsehana araka le tenin'ny tatandraza zay hoe mahery vaika be de nanaovana fihetsiketsehana mahery vaika be le izy de nanao an'le akanjo volomboasary de nary zareo samy mpanohana raha député Géry Randriambolainy menatra tam'le fizaratsara mba oka kosa nama ka normal ka efa nyresahatsika ho a dongin'ny filoham-pirenena avokoa hotokanana zay any fotodrafitra asa rehetra tokana pavé kely mitokana tetezana kely 10 mètre 15 mètre mitokana EPP mitokana brao amin'ny police brao amin'ny population brao amin'ny fonction publique FOP mitokana CSB eny hatramin'ny fitokanana kianjana kolatany Antsiranana aza ity ndray sary miresaka an'izany ko anao tsy mino ity nge le kianja filoham-pirenena nge nitokana an'ity kianja fampedina kolatany Antsiranana alefa fotsiny le sary faly fa tsy asina feo de gaga ihany zany de hoe alainy le filoham-pirenena daholy le fitokanana rehetrarehetra tsisy anjarany hafa efa nitentsika fa mba hasivo ihany ho an'le ministra de lasa moa ministra sasany tokony hitokana an'le izy lasa ndray atao amin'ny anaran'ny antokondray ny sasany de asina takela bato manokana mihitsiny ity le fitokanana ka mety zay nge zany mahatonga an'le sénateur mitokana ka ho avy amitsika député satria tsisy hitokanana izy sao de misy alain'ny olona ndray de eteto ny tongorana kianjana kola ny filoham-pirenena tany Antsiranana de ny olana koa misy zavatra ampanantenaina misy olona mivezivezy tsy vita le izy de tezitra koa ohatra ny tany Fianarantsoa fa tsy vita hoe anamboatra WC ho an'ny inona katolika izy zay tany Fianarantsoa de nyvakiny arainy mihitsy ny mopera i masimaso tamin'ny filohan'ny repoblika alefaso an'le izy faly le sary tsika zany tantara am'le zavatra ohatran'izao nge le zava-misy ka raha ohatran'izao le zava-misy lasa daholo le izy mandeha le adevitra hoe tsisy ho an'ny hafa mihitsy mba te hiseho satria mba misy miasako diso mola diso ny sarinao faly satria tezitra mopera hoe tena fanaovana tsinitsinina anay kosa WC kosa avy andre matoa filohan'ny repoblika ny iraka alefanao aty aminay tsy mahavita an'izany
de efa be loatra tian'izy menakavosahana ny fiadinan'ny repoblika dao le zavatra de lasa tafajabaka hatramin'ilay le olona le izy député ary efa micalcule ihany ko 2023 lay le olona de ndraindray sarotsy menatsiny nefa mahamenatra ihany mijery azy député Zéry Ndrembolany vokatra le fifidianana daholo zany ya zay nge le mahatonga le olona manao foana satria eo le atao hoe oeraoeraka le fomba fitenenana de na zavatra kely tokony atao hoe sefokotany no tokony hitokana an'ireny raha ny fijery azy za moa tsy de tiako le manakehana olona loatra fa ny tiako tenenina to hoe namana faniry araka le lazaina teo hoe tsy de mipetraka amin'ny toerany tsony reo ambaratonga pahefana miainga avy any amin'ny premier ministre ny membre gouvernement rehetrarehetra ary tonga hatrany amin'ireny olona reny de zay no lasa mampanaonao foana le olona satria lasa ohatra hoe projet présidentiel daholy ny asa atao rehetrarehetra lasa hoe tena ny filoham-pirenena daholo tsy maintsy mitokana ny foto-javatra azy rehetrarehetra ary tsy maintsy manamboatra ny foto-javatra azy rehetrarehetra aiza ho aiza zany ny atao hoe andraikitry reny olona reny tena hoe mena seza ve reny de karamaina mihinam-bola vahoaka fotsiny fa tsy ino moa zany isahana ny asa zay eritreretinao atao sy amin'ny toerana misy an'izy ireny manahirana mako eto amin'ity firenena iny de tena hoe maro reo olona tena apetraka atsangan'olona fotsiny mandray karama mihina volam-panjakana kanefa ny zavatra asa tokony ho atao an'ny vahoaka tsy arakarak'izay namana faniry de zay no mahatonga ny zavatra ohatrany hoe lasa mivoana any amin'ny zavatra tena hoe tokony tsy ho atao no lasa ataon'ny namana sasany satria mba te hitokana koa izy de lasa tetezakazo eno aly izy nge marina fa te hiseho ianareo fa mampomele izy ndraindray tena ridicule loatra le ataonareo orange de tonga hatramin'ny fametrahana sefokotany tany atao masina tany na enotsika amin'ny vaovao tamin'ny faran'ny herinandro teo de mametraka sefokotany de miala amin'ny filoha lefitra de mametraka sefokotany de mody mitondra lapadera anakefatra ho an'le fokotany de inona nefa araka ny teny député Zéry efa calcule élection daholo zany no zavatra mandeha any ambadika any fa mila fahamailona ho an'ny antoko politika rehetra amin'izao fotoana izao ho an'ny mpisehatra politika fa efa mandady ny trambo ary zay zany baikombolan'izy ireo mifanoloana sefokotany de famomezana fitaovana kely etseroa ho an'ireo ratsa-mangaika kely ho an'ny fokotany ho an'ny be ny tanàna sy ireo rehetrarehetra zay anao mission hiatrika fifidianana de ohatran'izao le mangalatra départ député Zéry Ndrembolany ho antsika mpijery-piaino eno tsara ny fanazavana nataon'nga SN ny TGV faritany Toliara ministre Tinoko Roberto tamin'ny Bikily fa ohatran'izao ny atao hoe fiomanana 2023 mba tsy lazaintsika fa efa fampelezan-kevitra ary tena fanaovan'izy ireo ny tsinitsinina mihitsy eo anatrihan'ny lalàna ary fametrahan'izy ireo ho any ambadiky ny lamosina ny adevitra momba n'izany fikaonantom-pirenena zany de enotsika tsara le izy alefa aso faly teto a Bekily no nisantarana ny famoahana ny kongresy miparitra kongresy ny district moa zany natao eto androany fahatelo amby roapolo ny volana septembre misy dikany lehibe zay daty 23 zay fanomanana de 2023 io naneho ny TGV eto fa manan'olo naneho ny TGV eto fa manana vinam-piarahamonina naneho ny TGV eto fa manana base indrindrindrindra ary niomana nametraka an'izao fitondrana zao ary sari-piaro na amin'ny itazomana an'izany fitondrana zany ihany koa ary indrindrindrindra koa nanome message lehibe zahay teto androany de ny hoe rehefa te handray fahefana dia amin'ny firenena demokratika ohatran'izao de raisina foana amin'ny alalan'ny fifidianana tsy misy zany fiaraha-mitantana zany ny antoko TGV de antoko tsy matahotra fifidianana vonona hiatrika n'izany fifidianana zany zahay ary vonona koa ampandresy zay ho candidat ny antoko TGV amin'ny taona 2023 amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena reny zany le hoe gisalahomaketsa izy mangalatra ndray ny avavo apetratsika aloha zany zao mifanontaniana hoe fa maninona le TGV no mahazo autorisation
afaka manao kongresy ohatrin'ireny, afaka mamory olona ohatrin'ireny manao fitsinja-bevata amina distrika anankiray, manao diabe, mamory olona kalamanjana, mahavita kongresy. Fa maninona le antoko tiako Madagasikara? Zay tsy mitady toerana afaka ohatrin'ny azy any amin'ny Magro na any amin'ny Foibe misy ny Tico, zay niravaninareo tamin'ny 2009 ny tsy afaka mamory olona amin'ny toerana misy azy. Ary raharano ny préfet na ny district any amin'izay toerana rehetra le apetratsika zay fanontaniana zay. Zay nga hoe le tenentsika hoe démocratie à deux vitesses le izy e. Zay le tenentsika hoe deux poids deux mesures le izy e. Ary tokony ho fantatry Joe Biden zany mpampiatra ny démocratie sy ny fahalalahany eto ambonin'ny tany, fa ny olona ny raisiny de ohatran'izany ny fomba amam-panao an'izy menakavy. Maninona ny TGV no mahazo alalana manao an'izany, fa maninona ny TIM no tsy mahazo alalana manao an'izany. Antsirabe, Toliara, Mazanga, Dego, Antananarivo, Soavinandriana, naiza bloqué ny antoko-tiako Madagasikara. Nefa ny antoko-tiako Madagasikara faharoapolo taona sy redynamisation nataony, fameloma maso. Ity manao congrès ary miresaka izy député Jerry hoe efa 23 septembre dikan'izay, efa 2023 ny eritreretinay. De ny TIM zany tsy afaka mba mieritreritra 2023 fa ny TGV ihany ny afaka mieritreritra amin'izay. Lalam-pandrenana ane mieritreritra teny an'izany tsisy afaka mana foana ny eo anatin'ny fisainan'ny olona. Ka hoana ny sakananao tsy afaka mba eritreritra an'izany koa ny antoko zay efa andresantsika teo, fa mampafantatra vaovao, manao fampiofanana ary manitatra ny ambaindainy ny fiainan'ny antoko ao aminy. Article 26 ny loi 2011-012 miresaka an'izany momba ny antoko politika. De mba gaga ihany tsika hoe ohatran'izany manana basy ka ngany TIM tsy manana basy. Vonina hiatrika fifidianana fa ny TIM koa nge ny teny an'izany vonina hiatrika fifidianana. Fa zao zany zay le tiantsika tenena teo député Jerry, tianjareo ihany ny azakazaka fa ny hafa andady. Afahanjareo tonga any amin'ny arrivé. De inona dikan'izany? Ozy le zanako zay mitrisy. Zay mitsy le izy ka mitrisy nareo tsy menatra. De ozy nareo tsy mila fiaraha-mitantana. De idinio tsara de eno tsara l'izy, tsy mbola nisy adevitra fiaraha-mitantana. Mianara tsara aloha communication politique. Fikianan-doam-pirenena ny resahana ho avy eo député Alain Ratsimbazaha resaka an'izay fa tsy fiaraha-mitantana. Ohatr'ireny zany député Jerry lay afainganam-pandehana TGV efa mivonona anao Dolamakota amin'ny fifidianana 2023 hatrany Deko hatrany a Bekily. Reny pratika tonga ny Tomasina. Naiza raha Madagasikara mila fahamailona amin'ny antoko politika rehetra sy amin'izay mieritreritra fo candidat zao trangan-javatra fa mandady ny trambo ary mandrilika mihitsiny haka fahefana ao anaty fanjakana ny TGV amin'izao fotoana izao député Jerry. Ny atonga de mahitsy be ary efa fantany ny atao hoe tanjaky ny atokotiko Madagasikara na manafaniry izay no antony sy le sakatsakana satria tsy tinisio hoe ohatran'iza ny vahoaka manohana ny atokotiko Madagasikara, manohana président Marc Ravalomanana ka tokony tsogagy itsika zay ato anatin'ny fanoherana sy ato anatin'ny atokotiko Madagasikara ny RMDM sy ireo ataon'ny anina atao hoe mpanohatra rehetrarehetra satria raha vao tsy manao ohatran'ireny izy dia iseho ary tena hoe iboridana raha zay na azy lazana anazy hoe efa fantany any zavatra mety hitsanga raha ohatra ka omena lalantsika. Raha omena lalantsika amory olona, omena lalantsika andeha ilahatra eny an-dalambe tena miteny aminao fa tena mampatahotra ary mampiorooro ny zavatra mety hitranga ny mety hitan'ny olona amin'izay fotoana izay hoe tena reo ny olona manohana ny TIM sy ny RMDM de izay no antony isin'ireny sakatsakany ireny na tamin'ny Mazanga na tany Diego na tetantanireny na tany Antsirabe de rehefa mahafantatra izay zavatra ary tsika rehefa mamory olona na manafaniry tsy mbo maka-panakanto izany fa tonga de hoe tonga mena fotoana ny olona tonga maro be de miaraka eo daholo tsisy karamay izany samy manao zay atongavany eny amin'ny toerana zay etsona sy amorinan'ireny olon'ireny foron'ireny angamba nisany mbola hitantsika sakana goavana mihitsy tamin'ireny atao hoe miara fitsangatsanganana nataony miara-manonja teny miatrika sinina reny zany
reny zany de tena mampiororo fitondram-panjakana nefa tiako miteny aminao hoe tsy eo anatin'ny atokotiako Madagasikara na mpanohatra ny andeha hanonga-panjakana fa raha natao zany mety efa tany alobe tany fa ny zavatra tena tsy mety amin'ny fitsipika amin'ny fehan'ny atokotiako Madagasikara zany andeha hanonga-panjakana zany fa de hoe miandry ny rariny miandry fifidianana fa kosa tsy manaiky ny zavatra tsy mazava sy tsy mangarahara ary tsy manaraka ny lalam-panondrenana ny atokotiako Madagasikara miaraka amin'izay koa ny ao anatin'ny fanoherana rehetrarehetra ny RMDM ny antony dia izay ny takina ny fikaonandom-pirenena amin'izao fotoana izao satria mba isian'le fifidianana mangarahara isian'le fifidianana tena hoe eken'ny rehetra mba tsy isiany tsony ny atao hoe zavatra atao hoe tsy isiana fampandrosoana eo amin'ny tany sy ny firenena satria variana miaro ny plasy variana miaro le seza le mpitondra de tsy miroso tsony amin'le hoe sosialim-bahoaka tsy miroso tsony amin'le fampandrosoana le firenena zay nge ny olana eto amin'ity firenena ity le zasy le toerana misy any arovako fa tsy le vahoaka no tsonjovoko ao anatin'le fitondrana zany rehetrarehetra zany mila hovaina le toetsaina mila hovaina ary io tsy hoe mifiomanan'ny mpitondra amin'izao fotoana zao hoe efa miomana amin'ny stratégie rehetrarehetra sy ny famorim-bahoaka sy ny fanambatambazana reo be ny tanàna sy ny fanonona sy fokotany reo aza mieritreritra nareo fa nisy nanao an'izany teo alohanareo tao fa nisy nanomana fa nisy mipetra ary zay anisany natonga an'ireny 73 député reny satria misy zavatra ohatran'izao konokononona meloa ary za tena miteny mihitsy amin'izao fotoana zao fa be deaibe nareo solom-bava-bahoaka reo rehefa tena manohatra ny zavatra ataon'ny tsy manaiky ny zavatra ataon'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao satria antanin'ny olona mifidy azy any amin'ny distrika nisy anazy ihany koa izy ireo fa be deaibe manontany an'ireo hoe fa hoana marina ity zao ve ny zavatra ny fidiananareo zao ve ny zavatra anohananareo fanjakana de zao no zavatra iainan'ny vahoaka malagasy de zany rehetrarehetra zany no atako hoe mila mieritreritra satria zavatra nataony teo aloha tsy nety rehetrarehetra mbola pirano zany ary no ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao de tiako fanontaniana maranako ny teniko namana faniry mihitsy ho avy député Alain ny zavatra ataonareo amin'izao fotoana zao hoe mieritreritra nareo fa mbola tafaverina nareo amin'ny fitondrana io zavatra ataonareo amin'izao fotoana zao hoe mieritreritra nareo fa tsy ho anontanian'ny vahoaka aminareo ihany koa amin'ny fotoana irosoana amin'izany fifidianana zany ka anjarany rehetrarehetra mieritreritra fa io arakaraky ny fomba hitondrana firenena na manafaniry za moa de tena misy mihitsy mampanontaniana hoe mitondra firenena mora no mitondra tokantrano inona ny ananavako an'izay zavatra zay ny firenena nge fa be deaibe nefa programa an'asa sy ny mpiara-mombonantoka sy ny atao hoe membre ny gouvernementa sy ny androm-panjakana rehetrarehetra efa eo daholo baiky fotsiny atao de manatateraka ny asa aiza ny ahitana lalam-bola aiza ny ahitana mpamatsy vola efa misy ampiasaina fa ny fitondrana tokantrano enao ray mpianakaviana mbola andeha hitady aiza misy asa aiza misy vola melomako reto vady aman-janaka reto aiza mety misy olona mety ahitako vola mba ampidonako any tokantrano ka tsetratretra tsy aritra ny ahy iny fa zany rehetrarehetra zany na manafaniry no tiako tenenina hoe tena mila mieritreritra ny atao hoe mpitondra raha mbola te hiverina eo amin'ny toerana zay eritreretiny hoe nametrahany vahoaka anazy io de tsotra be rehefa mety iny ataonao mandroso firenena ny andana ny vahoaka teo tsy mila manao propagande zany ianao averin'ny olona ianao fa tsy mila andeha vola zara vola ry fa rehefa miadana vahoaka misakafo vahoaka mananasa ny vahoaka miaino anatin'ny atao hoe tena filaminana tanteraka na any fampianarana na any fahasalamana milamina fa am'izao fotoana zao nohanina androany ara tsy hita androany de zay ny olana amin'ny vahoaka malagasy am'izao fotoana zao fa zay nga manamana faniry no atao hoe adevitra momba an'iny resaka teo iny ka averiko fanafana izy teo fa de isaorantsika député Jerry satria efa ho avy eo député Alain Ratsimazavy ara député Jerry fantatra angiovy ianao mbola manana didy amanandraikitra andraso aloha ndraimbava momba navaradrano aloha aloha resana fa sao de maheno antsika mivahoaka eo de nilalova ny député kely fotsiny resaka momba anay indrindrandrindra tsofinondry tia vavafolo mivoaka ny tsofinondry iny tena manomboka misy mitaraina asana mba eny député Jerry zay fitaraina maro samy hafa zay efa natoko tana
anaty ndraisiko tsokatrato mihitsy le momba navaka-drano ary niniko mihitsy aty amin'ny farany vao iresaka ny atao hoe aty amin'ny distrika nalany any tena misy mihitsy namana faniry indrindra eo amin'iny lalana vonamboarina miala ao tsofinondry makany lalana makany tsara sotra ivato iny zay atao hoe vontokana na vao tamin'ity taony ity ary anisan'ny tokana teny moa ny tena koa de anisan'ny ady ny fanamboarana an'io lalana io ihany koa de am'izao fotoana zao le izy manomboka misy pavé miongotrongotra eny te anaitra ny atao hoe tompona andraikitra voalohany amin'izy io na ny ministère en travaux publics na ihany koa ireo orinasa zay nanao an'izy ireny fa misy tokony efa fanamboarana tokony atao inona ny antony ve mety tsy mipetraka tsara ve le pavé na mety tsy haiko inona ny antony zay zavatra zay tsy afaka anakiana an'ireo orinasa reo fa mba tokony ho jerena manokana hoe vita ve ny garantie le lalana de ny fotony travaux publics ndray hoe miandraikitra an'le sa ny commune tsara asina fanazavana zay zavatra zay satria raha io ndray no potika de hijaly indray le vahoaka mampiasa an'iny lalana iny satria iny de anisan'ny tena manala ny embouteillage aty anala mahitsy ambotra raba iny ary anisan'ny tena mamaolana be ny vahoaka navaka-drano ny fampiasana an'iny lalana iny de mba tsara zany mba jerenareo hoe ahoana ny fomba hikojakojana an'io lalana io fa zay moa zany no atao hoe tatotra tonga aty amin'ny tena io ihany koa ny atao hoe ao anatin'ny fotoam-pambolena am'izao fotoana zao zay tena alefa any amin'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ihany ndray koa no momba ny tata-drano zay avany mamba makany Sabotsynamena Kadikely tonga hatrany Anosy Avaratra tonga hatrany Amboditsiarivo tonga ihany koa hatrany Mbomanga Rovo iny zany zay mbola tsy misy ny atao hoe curage am'izao fotoana zao nefa ny rano efa tokony ampidirana efa tokony andeha ny famafazana ketsa fa tokony ho jerena aingana zany mba ahafahan'ireo olona velona eo ihany koa ny atao hoe fanamboarana an'le barazy reny ho anareo apipa zay isan'ny mampalahelo mihitsy eo zareo amin'ny Mbomanga Rovo sy ny atao hoe faritra Amboditsiarivo iny misy barazy vaky eo tamin'ny ny andro Batsirairay iny nalefanareo tao daholo ny rano avy aty Sabotsynamena de nalefanareo tao de zay anisan'ny navaky an'le barazy tokony ho amboarinareo am'izay zany le barazy io mba ahafahan'ireo olon'ireo miaro ny tambombary satria doborano tao daholo le valo rehetrarehetra tao amin'ny faritra Mbomanga Rovo iny sy ny Amboditrimangy iny de mba hitanina zany nareo mba namboatra an'ireo barazy reo hitanina ihany koa no ny curage ekanina hitanina ihany koa apiditra ny rano am'izay ny apipa de mba ahafahan'ny vahoaka navaka-drano miroso am'izay fambolena zay fa zay no atao hoe tsetratreta tsiaritra namana fanitry fa amaranako anazy de hitodika manokana any amin'ny ministry ny angovo mihitsy eto satria misy fitarainana momba ny transformateur eo Lasora eo akaikin'ny fiangonana katolika ary amin'ny faritra Ambatomalaza sy Amboroa iny zany dia tena hatrany amin'ny 90 volt ny courant de potika daholo ny fitaovan'ireo olon'ireo efa nyteneniko ianao tamin'io zavatra io raha ny fampiresaka tamina WhatsApp tsy kesenao naikana toko ihany tsy de resaka loatra kanefa maro ireo fitarainan'ny olona ary tsy afaka mipetraka am'izay fotsiny tena de ho anareo tompona andraikitra ho anareo tale général ny Jirama ho an'Andriamatoa ministra mba mila jerenaingana io zavatra io ary mba tokony ho afanganana zay zavatra zay fa raha zao ny zavatra mitoy ny fanjiro miakatra ny fanjifana nefa tsy arakarak'izay de mba tokony ho jerenaingana sy jerena manokana reny zavatra tsy mety reny de masika makasitraka namana faniry zay ny atao hoe anjara fotoanako teto amin'ity fandarana aty fa de makasitraka atsika rehetrarehetra naharitra ny eno de mirary soa samy hotahin'Andriamanitra indray lotsika de misaotra ny député Géry Andremolaina atsika de mentsika lalana izy député Alain Ratsimbazafy ihany koa efa vonimboninao avy any Tsimbrano ny titsika itondrana fanamarena de hoe rehefa mandrovitsihany de ohatran'ny reny zany ny ataotaony te ampatsiatatara fotsiny tamin'ny andro ny dadabe Tsiranana 700 isanjato naalany azy teo amin'ny fitondrana talohany reny etsika 13 mai 72 reny ary teo an-tanana daholo ny androm-panjakana rehetrarehetra fa rehefa mipoaka ny 13 mai 72 nisy fiovana mahery vaika teto Madagasikara
tsy nahavitany aro azy mitandro filamina sy ny fahefana otran'izany andre matody de ratsiraka ka tehitentsika ny amina hoe tsy ny fanananao ny rafim-panjakana ny institution rehetrarehetra sy ny fampiasanao ny vola makany am'ireny CTD reny tonga hatrany amin'ny fokotany akorina ny iverenanareo amin'ny fitondrana tsy hampaharitra anareo fa vao mainka raha ridiculiser ny ady hevitra ianareo satria efa nisy nanao io fomba io hoy député Jerry izay de tsaroko fa nisy ny zara moto teo alohanareo mialoha amin'ny fifidianana mihitsiny fa tsy nitondra vokatra anakaiza akoriny reny sy ny fihetsiketsehana samihafa zao ara le fifidianana be ny tanàna amina commune vitsivitsy mbola tsy vitanareo le fifidianana de misy zany zao be ny tanàna zany zao ifalitsy bitaka satria ho doublé moto any Antsoato satria efa nahazo izy teo aloha de mbola mety iodana any amin'ny faritra hafa ianareo ame raiso fa reny olo reny koa nefa mba mibelaka mba tonga saina ihany reny amina trangan-javatra ohatr' zao eny ara député Alain Tsimbazafa tonga soetindray amin'ny fandarantsika miarabanao namana faniry ary manaritra ihany koa ny araba ho antsika mpanaraka ny fandarana miara-manonja amin'ity alatsinainy maraina ity dia makasitraka ihany koa moa zany ireo namana zay fa nitondra ny fandraisam-pitenenana teto amin'ny fanazavazavana ny raha-pirenena misy mba tsy ho topotra amin'io ntsika menakafy de miaraba manokana kopatanana ho an'ny vahoaka atao anatin'ny distrika na Antananarivo Atsimondrano zay ady ity ny tenako moa zany amin'ny mahasolom-bava-bahoaka voafiditra atao anatin'izany distrika izany dia manasa antsika mbola hanjoy hatramin'ny farany ity fandarana miara-manonja ity tamin'ny lakamisy teo de nisy ny valandresaka voalohany amin'ny mpanogazety nataony Isabelle Delattre zay mahasovoany volony Européenne miasa simoniny eto Madagasikara andre matoa solomam-bahoaka de no amafisiny tsara tam'izay ny amin'ny mahalara-pahamehana ny fikaonandoha-pirenena eto Madagasikara enao moa tsara toerana afaka iresaka an'ity satria ao anatin'le comité technique mixte zay miara-mandinika miketrika miara-mifanakalo hevitra manatona an'ireo mahasovo samihafa miaraka amin'ny député Mambra Rabendrina amin'ity raharaha ty de io mihitsy ny lohatenin'ny gazety anankiray concertation nationale ao izy soutien déclaré de l'Union européenne mazava tsara mihitsy le izy tena hoe tena manampy mihitsiny ny vondrony Européenne de misy article kely ao tena-tenany eo faly tsara ihany vakitsika kely le izy raha ohatra hoe hitanao le izy de somary resao kely ao le izy ao tena miresaka tsara mihitsy aksan kely faly io izy io zao jeudi dernier ozy izy Isabelle Delattre a affirmé que nous encourageons toujours les plateformes de dialogue mazava tsara mihitsy n'izay amin'io fotoana io lay filoham-pirenena zay mikabary any amin'ny Nations Unies miantso ny dialogue ho an'ny Ukraine sy Russie ato Isabelle Delattre de anisany manamafy ny tokony isiny zany plateforme na dialogue zany concertation nationale zany mbola mafisiny ety ambanimbany zany adevitra rehetrarehetra zany député Alain Tsimbazafa alolo mba resana satria lina mpiainantsika am'izao aiza le izy efa manosika mafy ny vondrony Européenne mino hafa manakambaran'izay anao marina tokoa namana faniry ary tsara moa no mitondra fanomezam-panazavana ho antsika mpanaraka ny fandarana fa misy ny antsoina hoe comité technique mixte zay ivondrona ny hery politika samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena eo ihany koa ny société civile eo ihany koa ireo fikambanana maro samihafa zay hita fa misehatra ao anatin'izany fifidianana izany samy nahatsapy izy ireo fa anisany tena zava-dehibe ary manandanja eto amin'ny tany sy ny firenena ny fitoanando pirenena na fitoanando nasionaly amin'ny lafiny ara politika moa zany mazava ho azy zay hitatsika am'izao fotoana zao fa mandringa de mandringa ny lafim-pitantanana ny firenena ary rehefa natao ny adevitra tao anatin'izany raisitsika hoe plateforme anankiray zany dia nanatsoka hevitra anankiray ny hoe anisan'ny zava-dehibe andaminana ny tany sy ny firenena ny fananatsika zany na ny fanitsiana
lalam-pifidianana zay misy am'izao fotoan'izao ka hananana le antsoina hoe lalam-pifidianana tokana na le antsoina hoe code électoral unique. Ka ankehitriny zany a dia miroso hatrany ny ezaka ataon'ireo comité technique mixte reo, ary misy a ny fanatonana am'ireo maso ivo isan-karazany a ny antoko politika misy eto toerana, ary indrindrindrindra ny fanazavana ombenombeny zany amin'ny hoe inona marina mo ny tena tanjony zany fotoanan-doam-pirenena zany a, ary izay dia ararotina ihany amin'izao fiakarana eto amin'ity fahitalavitra ity zao fa ny tanjony fotoanan-doam-pirenena dia ijerena an'ireo fototry ny olana samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena manoloana indrindrindra ny fifidianana, satria fantatsika fa taorianany fifidianana zay nisy teto amin'ny tany sy ny firenena dia mahatsapy itsika fa misy foana ireo karazana olana izay mitranga raha tsy teny fotsiny tsika mahakasika ny lisam-pifidianana zay nampimenomenina maro ka nahatonga ny maro tsy afaka nandray anjara tao anatin'izany fifidianana zany. Ijerena ihany koa ny mahakasika ny hoe inona ny atsipiriany zany lalam-pifidianana zany tokony ho atsaraina ka mba hanana an'izay fomba fijery iombonan'izay a ny atao hoe ny mpitondra ankehitriny sy ireo zay raisitsika hoe ny aty anivo fanoherana na ihany koa ireo ampovoany zay manana ny lanjany ihany koa amin'izay fanarahana ny raharaham-pirenena zay. Ka nisy moa reny fanambarana zany a navoaka ny teo anivo ny Union Européenne reny dia voamaika hery lehibe ho anay ao anatin'izany comité technique mixte zany amin'ny fiatrehana zany amin'ny fanomanana anio resaka fotoanan-doam-pirenena. Ka eto zany a dia tiana ny manamafy fa tsy empotra ary iroso hatrany izay fanomanana iverina fa atongavana makany amin'ny fotoanan-doam-pirenena zay, ary antenaina moa zany ireo maso ivo sy ireny vondrona iraisam-pirenena reny ifanohana tsy amin'ny alalan'ny teny fotsiny ihany fa ifanohana ihany koa amin'ny lafiny moyen na ataontsika hoe ny enti-manana hiatrehana an'izany, satria fantatsika fa ny faniriny ireo ao anatin'izany plateforme comité mixte technique zany dia mba isiny ny solotena avy amin'ny faritra rehetra manerana amin'ny Madagasikara mba ivoaka zany ireo tsirikevitra na ihany koa fanirina amin'izay fanitsiana tika atao ho an'ny hoe hitantanana ny raharaham-pirenena zay. Eto ihany koa zany namana faniry dia ararotina ihany koa ny mitondra ny teny fankasitrahana sy fisaorana ho an'ireo olona zany zay namaly ny antso ny comité technique mixte tao anatin'izay fotoana zay. Tena maro de maro zany ireo sosikevitra voaray teo ny nandefa tamin'ny alalan'ny mailaka na io eto toerana na avy any ivelany misy avy amin'ny antoko politika, misy ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena, ary misy ihany koa ny olon-tsotra zany izay maneho an'izay eritreriny zay hoe ny any hevitro mahakasika ny hoe tokony hodiniana ao anatin' zany fotoanan-doam-pirenena zany de tahak'izao sy tahak'izao. Tsy eto moa no iresahana an'izay amin'ny atsipiriany fa akapobeny zany de tena hoe nahitana amin'ny lafikery samihafa izay fanehoan-kevitra any hoe zavatra tokony hodiniana ao anatin'izany fotoanan-doam-pirenena zany. Ka etona no hitondrana an'izay fankasitrahana ho atsika rehetra mametraka ho zava-dehibe an'izany fotoanan-doam-pirenena zany mba handiniana anyoavany ty firenena ty. Ary eto moa dia amafisina foana satria io indraindray no miteraka zany tsy fidifikevitra eo amin'ny mpisehatra ara-politika ohatra ny hoe misy mandray atendro zany ny sasany manoloana ny hoe zany fotoanan-doam-pirenena zany ange ka hiteraka fizarana seza na hiteraka fiaraha-mitatana de tena amafisina etona zany. Fa tsy misy eritreritra velively ary zay ihany koa tsy ary hitatana aminareo anivon'ny fitondrana akory. Ny tanjona fa ny ilaina de nisiny alternance démocratique eto amintsika zany hoe mba hirosotsika ao anatin'ny fifidianana milamina, mangarara ary eken'ny rehetra mba tsy hisy itsony izay le hoe ao arinana fifidianantsika de andalo olana sedra foana ity firenentsika ity. Ka tsara ihany ny manamarika an'izay, ary
eto ihany ko moa zany a de amafisiko namana faniry a no hoe mbola afahatsika mitondra ihany sosikevitra fanampiny zay efa tonga ao ampelantanana am'izao fotoana zao a dia misy a ny laharatarobia 034 48 500 dimanjato io zany a 500 500 a 62 034 48 500 500 a 62 zay larana finday moa zany a zay amin'ny anarany ny Ramatolo Idiazany a no ifandraisantsika mahakasika an'izay hoe mety ho fanomezana sosikevitra na fotoana ionana na ihany ko hoe ny andefasana andreo a fanamariana maro samihafa. Akoatran'io a dia misy ihany koa ny adresy mailaka comité technique mixte @gmail.com comité technique mixte @gmail.com. Reo zany a no ataotsika hoe afahatsika mifandray aloha ao anatiny zao vanim-potoana efa miakaiky zao ny hoavy ny fotoana va mandry kely tsika zay indrindra mantsy atao surprise le izy sy ho ela intsony satria ny antony ny ahafahana manambara an'izay a dia efa ankehitriny efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fahavononany ny FFKM andray an-tanana an'izany dehibe zay fitariana an'ity hoe fitronando nasionaly ity. Eo ihany koa zany a ny reo maso ivo isatsokajiny a sy ny vondrona iraisam-pirenena efa hitatsika reny a ny fanohanana arakevitra sy ny sisa ary araky namafisina teo a dia ao ambadika izay ihany koa moa ny mety hanohanana amin'ny sehatra arabola zany mba hiatrehana n'ity zavatra ity. Ka tsara ihany no manamarika fa raha tamin'iny herinandro lasa iny a dia maro ireo maso ivo notsidiana ka tafiditra tao anatin'izany ny maso ivon'ny firenena Amerikanina zany a zay anisany atao hoe ny encourager na hoe nampandrisika hatrany a ny ireo lay mpikambana ao anatin'izay comité mixte zay a mba hoe olotody hatramin'ny farany izay ahatongavantsika zany amin'ny tena hoe fitronandom-pirenena ka mba ahafahantsika mandamina mialohan'ny fifidianana ireo karazana mety olana na hevitra tsy mitovy amin'izay hoe fomba hitantanana ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena zay. Anaovantsika fanamariana kely satria mety ho gaga ny sasany hoe fa inona moa zany satria na eny koa zany tsika tamin'ny fandarana zay amina onjam-pirenena ny amin'ny hoe fa inona moa no atao amin'izany resaka fikonan-doha zany tsara ihany no miresaka ary io dia izingizinina foana fa ny lafim-pifidianana dia tena mampiady io ka ny fisorohana zava-dehibe ary efa nahitantsika ohatra zany. Dia tondrahantsika zao a ny adevitra ny amin'ny tsy maintsy dinihana io fa tsy afaka handeha ho azy amin'izao ny fitondram-panjakana hoe ahoana ny andaminana le ten'ny filoham-pirenena tany ampitan-dranomasina zay mikasa hampifidy hampandray anjara ny diaspora amin'ny fifidianana ho avy eo. Tsy maintsy lalàna ny mandamin'izany fa tsy hoe zay ny eritreritry ny filoham-pirenena dia tonga dia mamorona birao-pandatsaham-bato ohatran'le fifidianana tany amin'ny faritsy Donetska tamin'ny faran'ny herinandro teo. Tsisy bureau de vote, tsisy fampelezan-kevitra fa manantona isa-tokantrano ny commission électorale zay nge fifidianana tany mba hahazoana manao an'le annexion en Russie zany amin'ireo faritsy Donbass ireo zany. Ka tsy ohatr'izay le izy hoe ny teny ny filoham-pirenena fa hoe afaka mifidy anareo diaspora dia mandeha gona fotsiny ohatran'izao ny fifidianana fa tsy maintsy misy lalàna ny manokatra an'izany satria i circonscription électorale vaovao zany député Alain Tsimazafy ho antsika mpijery mpanaraka mpiaina. Ny resaka plafonnement hampiasaina mandritra ny fotoana amin'ny fampelezan-kevitra mba tsy hisy anana tombo miopapana fa misy manana kely amina centaine de millions de dollars nge ny sasany fa ny sasany zara fa mahita caution. Dia tsy maintsy jereny zany satria misy an'le commission zay manara-maso ny fiainan'ny antoko politika mijery amin'ny vola ampiasaina mandritra ny fampelezan-kevitra io zay tsy navita ny asany mandraky ny androany. Tsy maintsy lalàna no mijery an'izay ary tsy maintsy dinihana ao anatin'ny lalam-pifidianana zany. Ity resaka fokotany ampiasaina mafy ty amin'izao fotoana izao. Mazava tsara ny ambaran'ny lalàna efa nentin'ny député Alain Tsimazafy teto Jolay 7 fa tokony ho fidiana araky ny didim-panjakana ny filoham-pokotany ao aoriana ny fifidianana be ny tanàna ary misy feim-potoana le izy.
fa tsy manao an'izany le fitondram-panjakana fa manendry filopoko tany ny ataony tahaka an'izay mitseo any amin'ny faritra rehetrarehetra ary nitondrako ohatra teo ny tany Tomasina. Zany tsy maintsy diniany zany satria misy andraikitra hafahafa ataon'le filopoko tany amin'izao fotoana izao ary na ny seniara de efa somary nametraka fahamelona hoe hafa ny an'ny fokotany hafa ny asan'ny seni. Raha raha-pifidianana de anseni zany fa tsisy idira ny fokotany misy fifantsahana nefa zany tsy maintsy hazavana ao anatin'ny lala-pifidianana zany. Telo zay nyresahako zay. Santionany zany mazava-dehibe fa indrindra lay fanambarana nataon'ny vondrona Europeana ny alohan'ny Elan'i Giovanni Di Girolamo teto Madagasikara ny aminy hoe mampanayanay be ny any ny amin'ny crédibilité an'ny élection ho avy eo ny amin'ny filohan'ny CENI sy ny filohan'ny ACC composition zany. Donc tsy maintsy mila baliseny zany ary ao anatin'ny fikaonan-doha-pirenena no andiniantsika izany. Zay anisan'le vokatsoa andehanana n'le fikaonan-doha-pirenena mba tsara ihany nitondrantsika an'izany lafim-panazavana zany député Alain Mazava hoe inona mazava-dehibe an'izy ity. Akoatry mipitsopitson-javatra maro be any ambadika any. Le hoe ny any MPV ane soniny tadiavinao nefa lay tompon'andraikitra tsy manao fametraha-tsony déposition na signature. Dia tsy afaka manamarina an'iny nefa raha tsy sony dia riska mety anafoanana lay voka-pifidianana. Lefa le sony tsy voamarina ny amin'le sonianiza marina ity. Lalàna ny tokony hijery an'izany. Be de be no azotsika tsy ponina ao anatin'izany lala-pifidianana tsara izany mba hatonga lizy ho avy eo. Ka hita zany le tenin'le Ramsey kely teo tany Bekily ny amin'le hoe mety fifidianana vonona hiatrika fifidianana azafady tompoko. Hoy ianareo hoe zay tsy matahotra fifidianana zay de ny andro fifidianana tsy mila fiara-mitatana. Ahitsolo ny communication anareo. Fikaonan-doha ny resahana fa tsy fiara-mitatana. Fa misy raha ao ambadika ao arovana zany matoa tsy mila an'izay. Matahotra hipoha marina manko ka raha ohatra versezy izy menakavy. Hipotra daholo ny antota taratasy goavana. Nefa adino reto fitondrany reto député Alain Mazava tamin'ny taona 2024. Heritaona monja ny petrahan'Andriamatoa Rajaonary Mampianina teo amin'ny fitantanana ny firenena. Zany hoe ny janoary 2024 Andriamatoa Rajaonary Mampianina no nanao fianianana. Ny jona 2024 nanao fanambarana ny ary-madata amin'izany navondro ny mpanohitra Ambodivona ny taky ny élection présidentielle anticipée. Ka iza ny tenenanareo hoe izay de mahandro fifidianana. Ka anareo raha tsy nahandro tamin'ny 2018 2015 heritaona monja ny Rajaonary Mampianina teo amin'ny seza efa nitakinareo élection présidentielle anticipée. De androany nareo mamelesina hoe miandrasa fifidianana satria efa eo tananareo le fahefana alefasy le fanambarana fa lovakitsika. Sombony kely fotsiny no vakitsika. Ny antsika manko tsy mitory tsy misy porofitsika eto. De vakitsika manaraka an'izay le izy. Alefa mifaly amintsika izy ohatra an'izao anie ny teneny zareo hoe mbola tsy nahavita zavatra hafakory ny le fanjakana fa voanombonomboka ny zavatra rehetrarehetra de efa nitakiny le fanjakana élection présidentielle anticipée. Takiny le fanjakana amboary ny fitantanana n'le resaka fifidianana communal. Io izy io. L'Alliance Ambodivona réclame une élection présidentielle anticipée. Iry amin'ny sisiny ry Ramatoa Christine Razana Mahasoa mpitarika ny TGV. Zay misy Angatinoka Roberto amin'izao. Io akaikiny io Andriamatoa Camille Vital, Andriamatoa Robinson, Andriamatoa Yajo, Ramatoa Sarazo zay. De zao ahoana ny tsy ahatsapahany rehetra amin'izao. Fa manana ny fomba fijeriny izy ary nitaky an'izany. Na inona fa atsopy-tantanany le fitondrana teo aloha. Ny tsika ty mbola tsy élection présidentielle anticipée fa hoe amboary ny fomba etrehana ny fifidianana tsy mihemotra ny fifidianana fa 2023 fandao anao fikaonan-doha. Ohatra mihinana voamanadino reto olo reto député Alain Mazava. Ny amo namana faniry somary amafisoko kely ilay teninao tao manoloana n'le hoe lala-pifidianana indrindra. Satria tsara aloha ny manamarika fa zany lala-pifidianana zany de tafiditra ao anatina sokoazana lalàna fehizoro zany. Mandalo na hoe ny loi organique hotsika. Mandalo ny anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona ary matoa izy tafiditra ao anatin'izay sokajy amin'ny lalàna fehizoro azy zay
de misy pitsopitsony tsy maintsy arahana amin'ny fomba fandaniana azy zany hoe tafiditra ao anatin'io a ny hoe tsy maintsy maro anisany am'ireo mpikambana eo anivon'ny anteny meram-pirenena no mandany azy zany hoe tsy maintsy mahazo ny atsasa-manila ny isan'ny solombavam-bahoaka ao anatin'zany androm-panjakany zany a ny lalam-pifidianana anankiray a zay vao anakery eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny tiako tsindrina am'izay de hoe anisan'ny lalàna manan-danja izany lalam-pifidianana zany satria miantoka indrindra an'le maha-repoblika ny repoblika ary miantoka indrindra ny fiandrianana repoblika anankiray zany hoe ao anatin'ny filaminana ary tao anatin'ny ataontsika hoe mangarahara tokoa ny piatrahana filoham-pirenena anankiray eo amin'ny toerany ary tena hoe mipetraka tamina safidim-bahoaka madio mangarahara ny olona anankiray zay apetraka amin'izany toerana maha-filoham-pirenena zany. Raha izany ange no tena vitantsika eto amin'ny tany sy ny firenena ataoko angamba fa tsy isy olona andeha ila voatsiary akory ka andeha angataka indray fotoanan-doham-pirenena fa mahatsiaro sy mahatsapa ny rehetra fa misy banga ny lalam-pifidianana eto amintsika na misy tokony ho ahitsy ny lalam-pifidianana eto amintsika andeha re ifampiresaka mialohan'ny irosoana amin'izany fifidianana zany ka ataoko fa lalana tsara izoran'ny firenentsika ny firosoana amin'izany dinika nasionaly zany ka mbola tsy sasatra zahay ankehitriny no miantso ny fitondram-panjakana sy indrindra reo atao hoe mpiara-miasa akaiky amin'ny filohan'ny repoblika mba tsy ho sanatria andeha nipoditra-kondro azy ka mpitody-damosina n'izany hoe fotoanan-doham-pirenena zany satria raha ny firenenana Ukraine sy Russia aza amoahan'ny filoham-pirenena teny no hoe ilaina ny fampionana sy ny fampiresahana nefa ny eto amin'ny tany zay adidiny indray no ataony ambanin-javatra de osintsika hoe tsy tsara loatra ny manao resaka sala am'izany fa aleo jerena le firenenao misy olana eto am'izao fotoana zao alovan'ny firenena andao erahana mamaly olana satria tsy vitanareo anivon'ny fitondrana reny fa ilaitsika mihitsy zany ny fisian'ny fifampiresahany eo amin'ny herivelona rehetra mba hisiny zay hoe fitoanan-doha zay hisiny zay hevitra mba iombonany zay amahana an'izay olana eto amintsika zay. Tsika tsy nitaky le élection présidentielle tsika aloha tsy mitaky an'izay tsika fa fitoanan-doha zay zay no angatahantsika am'izao fotoana zao ka zay manko ny tiatsika tenenina hoe tsy tsara toerana melesona mihitsy zany le mpitondra am'izao fotoana zao na inona resahanareo satria coup d'état 2009 nataonareo ary mbola nitarika vahoaka nidina an-dalambe 2018 nahatongavan'le gouvernement de consensus ary mbola ny anticipena n'lay élection présidentielle zay nge le zava-misy ka raha miteny zany zareo hoe mandrasa fifidianana izay vonina ngiatra fa izy moa ny teny hoe ny atokotiko Madagasikara tsy vonina manana bazy am'izany tsika député Alain Ratsimbasafy ka nareo raha ny kanosa satria vao manomboka manetsika an'le tongony vao etsika nge le tongotsika tsy le mbola tongo tsara fa le akikely sy le akibe atsika tonga de efa mivoaka lay tandro filanina isakana mbola tsy maneny le tomobile fa vao maniditra lakile mampiditra lakile eo am'le contact fotsiny tsika président Marc Ravalomanana sy ny bureau politique vao anao etra zao mbola tsy mihetsika mbola tsy manao un quart de tour mbola tsy metry ny vanjanafika tsetsetsetse kely de maneno de efa mihetsika daholo ny ratsa mangaika ampanjakana rehetrarehetra sakano maika moa fa andeha de manarotratra mibanga mialina izy menakavy ny tany bekily reny de tsy menatra ve nareo hoe afaka manao mini congrès na manao congressy de hoe zay atrika fifidianana 2023 nefa ny hafa tsy menareo alalana tsy menatra ve nareo mizara moto tsy menatra ve nareo manao carnaval mitety arabe milaza fa manao redynamisation manao resaka congrès nefa ny hafa tsy menareo alalana anao an'izany de mieritreritra nareo fa anareo manokana le fahefam-panjakana sy le fahefana araka ny lalam-pandroena sy ny lalana rehetra député Alain Ratsimbasafy zay nge le fahotana mahafaty ataon'le fitondrana ahitsitsika izy io fa io moa zany hoe makafiza faraparany aloha ondany tsara le fahefana
ondany tsara mihitsiny ataovy daholo zay azo atao fa io a principe amin'ny mandrovotsia io miseho amin'ny endriny samy hafa daholy lay tsy fahazakana fahefana de fa kely sisa rehefa tonga am'izay le fotoana hoe mikisana de akisaky ny vahoaka reto ny apetraka eo de ozy am'izay nareo am'izay fotoana zay tairo le fitiaonandoranga ohatry ny mety le dialogue a trop tard de fitianaratsy vaza ya efa somary mandeha moa ny fotoanatsika am'rahalahy fa ny zavatra tianina horesahana mbola betsaka fa ezahana moa zany ny hoe amitina angamba ao anatin'ny teboka anakiroa reo zavatra mbola tsy voalaza am'izao fotoana zao a zay anisany nanaitra tokoa manoloana ny hoe fitaraina nireo olona namana faniry any am'izany faritra atsimonosy zany amin'ny région Menabe any amin'ny district ana Belotsiripiana any manao antsoavo amin'ny mpitandro ny filaminana ny vahoaka any am'izao fotoana zao fa tena tsy mandry fahalemana ny tany vakitrano ilo isan'andro ny asandahalo ny alatromby sy ny sisa zany de tena mampimenimenina ny olona ary atao hoe tsy mandry ao an-tranontsony ny olona am'izao fotoana zao fa anyetsahary any aza de mbola misy ihany koa ny fifamonoana isan-karazany zay atao hoe zay mifanena am'ireny dahalo reny a dia tsy anana ny antra mihitsy ka ankehitriny zany a dia manao antsoavo ry zareo ary indrindrindrindra moa zany tena anisany sady mampalahelo a no atao hoe mahatezitra raha ty zavatra mitranga ty a de ny hoe ny fahenona any am'izany faritra Ankalalibe zany am'izao fotoana zao a ny hoe fisina razana zay hoe alevina toy ny hoe androany ohatra rapitso a misy mamaky ny fasana ary misy manapaka ny lohan'ilay razana iny zany a de ny lohany rehefa aveo tsy hita hoe nakaizy fa ny taniana zany de hoe anaovan'ny olona inona indray a ny lohan'ireny olona efa maty reny zany am'izao fotoana zao ka zany vaovao zany moa de azo tamin'ny namana any am'izany toerany zany Andriamatoa antsoina hoe Victor de eto moa de napita mihitsy izy am'izay hoe mba ampitao any Andriamatoa solombavam-bahoaka fa tena mandry tsy lavoloa ny vahoaka aty amin'ny région Menabe zany a district amin'ny Belotsiripiana mba mangataka nireo tompona andraikitra mpitandro ny filaminana mba tena hijery akaiky an'izany raha zany ny faharoa manarakaraka an'izay moa araky nefa nambarany namana faniry a sy ny mpitondra teny teo aloha teo a dia tsika mieritreritra foana no hoe ny 2023 de fotoana anankiray a zay iatrehantsika ny fifidianana eto Madagasikara indrindrindra moa zany ny fifidianana filoham-pirenena ankehitriny eo anivon'ny CENI moa de amiroso amin'ny lafiny hoe fanaovana ny révision na ny refonte marimarina kokoa refonte na liste électorale tiana ny hoe ny fanavozana tanteraka mihitsy zany a ny listy fifidianana zay etrehana am'ireo fifidianana ho avy akoatran'ireo efa fanazavana na noty zay navoakan'ny CENI zany a de tsara ihany koa ny itondrana fanetanana ho antsika olom-pirenena rehetra ny amin'ny hoe anomboka amin'ny voalohany volana oktobra tokoa raha ny fandaharam-potoana avy eo anivon'ny CENI zany izy io ka entaniny sika mba hanatona nyreny biraopokotany reny mba hanamarina ny anarantsika satria raha ny zavatra nitranga tamin'ny fifidianana farany teo reny de hitatsika fa maro amintsika ny tsy tafiditra ao anatina lisy mpifidianana ary maro ihany koa nefa ireo anarana miverimberina na doublon na triplan zay hitatsika tao anatin'izany liste zany ka mba afahatsika mampifanindran-dalana any hoe fanatanterahana ny refonte ny liste électorale sy ny fanomanana an'izay resaka fitoanan-dom-pirenena zay a dia raisinay ho adidy a no manentana ntsika vahoaka rehetra am'izay hoe fanamarinana ny anarantsika ao anatin'ny lisy mpifidianan'izay a fa hanomboka amin'ny voalohan'ny volana oktobra io a ary farana any amin'ny faraparany taona 2024 zao zany ka tsy tokony atoritorytsika ary aoka ihany koa ifanentana ny mpiaramonina satria rehefa samy mandray andraiky sika tsirairay aby a dia hitatsika fa mety ho tery ny lalan'ny mpanao ratsy ao anatin'izany hoe fanatanterahana ny lisy mpifidianana mba hadio sy angarary zany dia mamerina ihany koa moa ny fisaorana antsika rehetra mifakasitrahana
manjoy hatramin'ny farany ty fandarana miara-manosy ty namana faniry ary mametraka ihany koa ny velo mahafinaritra ho antsika rehetra. Ny fanamariana zay ngamba de ohatry ny le manao domiany io manana mipaikady samy hafa tsika etserana zany de ohatry ny reny olona manao be loatra reny ihany ko io manana mipaikady tsika etserana amin'ny olo rehetrarehetra io tsy maintsy foantsika na hoe lana hoe anary natoinina fizotrony raharaha eto ao anatin'ny tolona iombonina ntsika de iomana foantsika nefa na izany tsy zany fa tsy misakana akoriny zany ny amin'ny zavatra marobe zay afahantsika mitondra fandaminana eto amin'ity fireneny ity. So gaga mangotsika mareny am'izay fa tena apetratsika mazavatsara zay satria mety ho ararotiny ny tsy kely lalana, mety ho ararotiny ry mieritreritra fa kanosa ao anatin'izao raharaha zao ka manao mipaikady rehetrarehetra ahafahana mandresy ny adversaire matanjaka ny endurance any mety hoe guerre d'usure ozy ny fitenenan'zay ny amin'ny fijoroantsika ka zay ny antony hoe tsy maintsy mijerytsika na izany na tsy zany aza ny endriky ny lisam-pifidianana mba olo-pirenena ka tena ao anaty lisitra isika ka anana fandraisana anjara amin'ny vanim-potoana tokony andraisana anjara fa tena efa tombotra le fotoana zany ary arakaraky ny mahatombotra n'le fotoana vao maika mahita paikady manao dola makota la ampanao an'izany de eo mahamailo atsika fa tsika koa zany ao anatin'izany rehetrarehetra zany kory tsy hoe jambaka tsy afantatra ny zavatra tokony atao. Makasitraka ny solombavam-boaka Yalaira Tsimbazafy, makasitraka ny solombavam-boaka Géry Randrembolaina, ny namana Rina Rabe Mananjara, ny teknisiana rehetra, ny mpiara miombonantoka, mpiara misalata amintsika tamin'ity fandaharana ity. Etona de mbola miteny hatrany ny firaisankinantsika any namana Stanley Ramarvelo zay tazominy eny amin'ny Tobra Tsimandrava amin'izao fotoana izao ao anatin'izay fahalalahana maneho hevitra zay sy ireo mety ho antsony ny antso-jay samy hafa zany zay mety hoe misy dikany any amin'ny olo-pirenena tsirairay avy mety ho tranga tahaka izao raha toka tsy zay firaisankina sy tsy misy ihany koa zay hoe fifanetanana izay satria faneho-kevitra no natao fa tsy sanatry n'izany kory lafin-javatra hafa zany de maniry tsika ny ahitana marina ao anatin'ity raharaha ity ary maka hery ny fianakaviany Stanley Ramarvelo sy ny namana rehetra zay eny an-kianja eny zay mitototo isanandro zany. Eto de tsy tsika mariana itondrako fanazavana ny mikasika an'ity resaka taxi moto sy resaka taxi ity rapitso satria mivoatra ny vavao dia hitondra fanazavana momba ity taxi zay taxi moto zay nisy fivoriana tao teny amikanjany Tafony Mahamasina tamin'ny faran'ny herinandro teo tamin'ny Sabotsy tonga tao mihitsy ngabe ny tanàna efa tsy lany teo anivon'ny mpanolontsaina ny tanàna indro ty resaka taxi moto ity de kakitsika hoe mbola tonga tao ihany ngabe ny tanàna micautionné ve izy ny asan'ny taxi moto eto Antananarivo reny vohatra mbola mieritreritra ve mbola apiditra ny lalàna fahantelo indray olaniny mpanolontsaina inona daholo zany antony zavatra rehetra zany de hitondrantsika fanazavana io rapitso fa fohy mo fotoana androany de angatahantsika ny amin'ny hoe rapitso no etintsika zay de misaotra ny député Yalaira Tsimbazafy de manome fotoana indray ho an'ny heriny indray mangataka amin'ny tompontsika mbola ho tavaverina député. Ya de mametraka ny veloma sy ny fisaorana ihany koa namana fanisy ireo teknisianina ary koa ny mpanentana rehetra teto amin'ity fandarana ity. Veloma tompoko. Akasetraka de misaotra ihany koa ny teknisianina zay napita ny sary sy ny feo dia solombavam-boaka hafa adevitra hafa indray no hoentsika rapitso talata fa 7 volana septambra 2024 toko lasy toko va misaotra indrindra.